Sa chubu ni na icho manja piavi nilani chin nilani cha manantu na ye yano mia via za de zao manja su azama nai fa ya wo shua anja you know manantu na ye yano mia Chi lai tanzu no azavela isana kana ni la no te aruvi la sa chubu ni na icho manja piavi ni la ni chin ni la ni cha manantu na ye yano mia via za de zao manja su azama nai fa ya wo shua Hoantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry dia hamonjy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aoshoa izay tarihina ambassadeur-ny Aoshoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikely Aoshoa dia ety Tampona Ambohidrapeto, faritra Itosy, distrikta Atsimondrano no misy azy, koa ity ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapatonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Azonao atao ihany koa ny mandeha bajazy miainga eny amin'ny cité Itosy mandrapatonga aty amin'ny Sinibe Andrano.
rehefa tonga eo amin'ny siny be andrano indray ianao dia mbola mitoy miakatra trany amin'ny lalana pave eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tapony ao ary ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo ary mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe fiangonan'ny Yahova, Yahoshua ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny ondrikelin'ny Yahoshua izay tariny ambasadeurany Yahoshua Ziadia Elia. Raha toa ka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 032 79 145 42, 032 79 145 42, ny Yas 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, fête bien Yahoshua. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famojeny Yahova sy Yahoshua. izay torina ambasadoriny Yahoshua Ziadia Elia. Yahoshua no dirai ny tsalova mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro rehefa midera ny Yahoshua dia tena fifaliana be. Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yahoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yahoshua ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yahoshua izay nitoriana ambasadoriny Yahoshua Ziadia Elia irery ihany. Ny fahefatry ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika Ety amin'ny fohy be mifanjakana Yahoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yahova sy Yahoshua. Kutungava taola ra iara-pety amin'ny fahefatry ny volana martsa ho avy zao. Azadino
naizanaiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yaba ya Ochoa TV, raha amin'ny teny frantsay Yaba ya Ochoa TV français, raha amin'ny teny sinoa Yaba ya Ochoa TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy Yaba ya Ochoa TV Malagasy. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoara ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra.
alainy masaka ao atsaiko mahery fonao mahery fonao yaosoa mihitsy no mitatana mipaiko baly fonao courage fone courage fone courage fone manompo fone manompo fone manompo fone mahery fone mahery fone mahery fone baly fone baly fone baly fone courage fone courage fone courage fone manompo fone manompo fone manompo fone mahery fone mahery fone mahery fone baly fone baly fone baly fone Aza misy megnamegna tsara manomboany auswa Aza misy megnamegna tsara manomboany auswa Aza misy megnamegna te aza misy megnamegna ta aza misy megnamegna te aza misy megnamegna ta Aza misy megnamegna tsara manomboany auswa Aza misy megnamegna tsara manomboany auswa Aza misy megnamegna te aza misy megnamegna ta aza misy megnamegna te aza misy megnamegna ta Aza mataotolombegno raha manomboany auswa Aza matahoranao olombelogno mbolo faty olombelogno mbolo faty ahavonjyanao io yaosoa le mahery izy anino matahoro yaosoa le mahery izy any amonjyanao izy any amonjyanao raha tonga any any farany any Aza mataotolombelogno raha manomboany auswa aza matahoranao olombelogno mbolo faty ahavonjyanao io olombelogno mbolo faty yaosoa le mahery izy anino matahoro yaosoa le mahery izy any amonjyanao raha tonga amin'ny any farany any izy any amonjyanao raha tonga amin'ny any farany any Taruv lalangimboanimboany yaosoa raha mbola teto antany jimba megna tolombelo tina tamina lambarako notandy raha io fogna zay nandandray azy jimba megnamegna dizy jimba nivadiky tamiray Taruv lalangimboanimboany yaosoa raha mbola teto antany jimba megna tolombelo tina tamina lambarako notandy raha io fogna zay nandandray azy jimba megnamegna dizy jimba nivadiky tamiray tsy vitan'izany kombola nientin'ireo vahoaka marobe izy teo anatrehany platy ary no ambangeny milaza ho ny tenany ompanjaka izy io ompanjaka izy io amintany azy plato ianao fanjakany josy namaly azy yaosoa voalazanao voalazanao tsy hitany pilato zay helokazy namenohanazy vao meka re vahoaka nandendrika azy io koa vonoy omboe vonoy omboe jimba megnamegna dizy jimba nivadiky tamiray nelony ho faty izy nampitondra sy nihazo hazo fijaliny izy ary nolatsainy sady nalambaraka jimba megnamegna dizy
hita zay nandrana azy nandesy aoso antsika mahery aoso antsika miakatra ho any andady izy mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray tikoa izy tombonanteya izy tombonanteya azon'ilay fahefana azon'ilay fahefana
efa nambarany mpaminany ka izy any tsy ho faly ka izy any tsy ho ravo mankalaza katomarsa benibeny aoatra katomarsa miara mankalaza eo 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 katomarsa fetigna oasoa zatina mele dati katomarsa zahay mankalaza tsy hoadino mandra maty tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaraniny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ila ianarana hoe ahosoa efa nambarany mpaminany ka izy any tsy ho faly ka izy any tsy ho ravo mankalaza katomarsa tsy misy takonaka tsy ho hite tsy misy miafinaka tsy ho aseho nianaraniny aloha efa tafite navoaka teto ambohitra peto ila ianarana hoe ahosoa efa nambarany mpaminany ka izy any tsy ho faly ka izy any tsy ho ravo mankalaza katomarsa io le fety be ny ahosoa io le fety be io le fety be io le fety be ny ahosoa Safana ezinao manao ny tenanao tsy ho fatangaba mihitsy anao lalàna ny andriamanitra neno miatra amizao tontolo izao mahery loatra makiavotra le tomponay ao tandreny tsara ny vavanao mitegny teny andadanay ambasadora ny ahosoa tsy olony tsotry fafanay ray avy any ambony masina loatra tsy sikan'izy ka tsy azy sangininy momba azy safana ezinao manao ny tenanao tsy ho fatangaba mihitsy anao lalàna ny andriamanitra neno miatra amizao tontolo izao mahery loatra makiavotra le tomponay ao sao te verina fa miaritrary ty tany tsy zay ankafezinao izao sy fikeranao hoe sanak'andriamanitra efa tsy mipetry etintsony fa efa mipetraka ny amin'andriamanitra mandrakizay tsy miforony tsy notereny fa tena iainana zay da manaporofo ny famarinany fampianarana tsy any amin'izy na avy amin'izy no ahitany zany ao amin'ny ahosoa ihany safana ezinao manao ny tenanao tsy ho fatangaba mihitsy anao lalàna ny andriamanitra neno miatra amizao tontolo izao mahery loatra makiavotra le tomponay ao anananay miatsarana sy ny fahasambarana fiainana mandraky izy sy ny faminafaka ampezongozona ndraiky satria mafy loatra fikavanay ny ahosoany safana ezinao manao ny tenanao tsy ho fatangaba mihitsy anao lalàna ny andriamanitra neno miatra amizao tontolo izao mahery loatra makiavotra le tomponay ao tsy fisany tsy nofo fampianarana famasinana lalana ny fiainana lalovana ity tsapako isanandro fa mesarotra andy rô de volatra no natonga izany manakana ny lalako manompo any ahosoa
tsy maiko ty hafa anarako hoe tsy lotoe iata raha ty raha e iaho soakety raha rialaika mare umekuni rahi tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekuni rahi tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije umekoni shwa tivuni rahije yeru tena jamanije mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanije aze tivuni rahije yeru tena jamanije mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanije aze tivuni rahije atmasa hitandondwani fete bakandamitsana nyunge uninai tsuwairaisa uswa maririti andi yamanijaye tuizaile maride rarunihiza haila amifale yawosuwazi usitimiuviza maririti andi yamanijaye tuizaile maride rarunihiza haila amifale yawosuwazi usitimiuviza yeru tena jamanije mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanije aze tivuni rahije yeru tena jamanije mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanije aze tivuni rahije misuluwa miandi afinarite tivuni nayite masadorno saruditarike emandayitundatyanandanite misuluwa miandi afinarite tivuni nayite masadorno saruditarike emandayitundatyanandanite Zawita masodizao tistsara fatsewasoa yawosoa mitondra sambarana sy fiainana mandrakizay zawita masodizao tistsara fatsewasoa yawosoa mitondra sambarana sy fiainana mandrakizay meu azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de la frari se kasainao atao satria wasono mumbanao meu azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de la frari se kasainao atao satria wasono mumbanao so fiainany toizao tsy misy azonao antenay yawosoantena fiainana tena zo antokatsa so fiainany toizao tsy misy azonao
zakasainao atao satria osoano mombanao omeo azy ny fonao ankino amin'ny fiainanao eo lavrary zakasainao atao satria osoano mombanao mamitakana kuanza maifikirana vya oshwa yanduta izao tuntulu izao tanje mfa mamitakana kuanza maifikirana vya oshwa yanduta umewa sidifunabo akinwa mnifienanao de la vrari zekasainao satria osoano mombanao omeo azy ny fonabo ankino amin'ny fiainanao de lavrary zakasainao atao satria osoano mombanao de lavrary zakasainao atao satria osoano mombanao mikorotana ny tany rehetra efa miseho avoko ny famantara loza maro arety mandringanandro faran'izao tsy verovina fefao anaty sika izao soiany fa tsara fina toammiawa soa azo atoka sisi aiai nino ny tangeo si zay mbola hoaveo zay efa tsara fina ao avy aza miloza tsy atahotrao iahosoano ianteherako mety mijanony nofoko ety ny fahorinako tsy maintsy sedraiky rambola eto antany fa ny fanahiko efa miadana sambatra tsara fina to amin'ny aosoa azo atoka sisi aiai nino ny tangeo tsy zay mbola hoaveo zay efa tsara fina
Mitunda mifita harana Sai fofun sofali
mitera akaiky ora zay avinya miandry ny fotoana zay akarana miandry anay ny lanitry ny lanitra sare izy fa izy no Andriamanitra sare yahosoa fa izy no Andriamanitra raha vozay tratriny fetiny androany aravona be tsy misy taky izany afaliana be no mameny foe fa ty le fety be tsy manamparoe aneo zay faly aneo zay tera aneo zay ane aneo zay faly te marsio te fety mampiraya fetiny aho soa ilay namonjy anaya anombesanay ny farany zay tsara rendez-vous angotra mety zao te tara tsare izy fa izy no Andriamanitra tsare yahosoa fa izy no Andriamanitra zaye tsy manafaka andao ifetitsika ziabeya ny manapofo nay narehetra najona ny vazatany efatra andao tongave tonga le fetiny ahosoa tsy avelanay angena vahobenay eo ataonay mitoratsofo anenikandre aseona ilay tena tsare zay faly aneo zay tera aneo zay ane aneo zay faly zaye tsy manafaka andao ivetitsika ziabeya ny manapofonay narehetra natsohina ny vazatany efatra andao tongave tonga le fetiny ahosoa zavelanay angena vahopenay eo ataonay mitoratsofo anenikanja aseona ilay tena tsare sofaly mitera akaiky ora zay avinya miandry ny fotoana zay akarana miandry anay ny lanitry ny lanitra sofaly mitera akaiky ora zay avinya miandry ny fotoana zay akarana miandry anay ny lanitry ny lanitra sare izy fa izy no Andriamanitra sare yahosoa fa izy no Andriamanitra ny voninahitro tsy homeko ny hafa Quatre mars, faites bien Yahushua. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Yahushua. izay torina mba satorina Yahushua zady aha Elia Yahushua no dirai ny tsalotra mamiara ny tsinjaka kaza miafa faro famidera ny Yahushua de tena fifaliana be ny tena koavambe no sady tena mahafaly de ho avy eo mihitsy Yahushua ilay ny teny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony
izay no afantaranao any Aochoa ilay tena maro ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aochoa izay nitoriana ambasadorina Aochoa Ziadia Elia Ireriany. Ny faevatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aochoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya Basy Aochoa. Kutungava taola ra Iarapety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao. Azadino Naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Aochoa izay toriany ambasadorina Aochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yaba ya Aochoa TV, raha amin'ny teny frantsay Yaba ya Aochoa TV français, raha amin'ny teny sinoa Yaba ya Aochoa TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy Yaba ya Aochoa TV malagasy. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvaochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoa ny fampianarana Aochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Tungitile fetini Aochoa miravun kunlani chaya fafuavu chani fana watigezana kanje mani chowo ramula yutotali simisi fete tara takitia kazete tenandi katumasa juan mera makafi fatava vernon vunina ichindai zatita chizai hasanja chana naranzuki nai faz uma yu katia wala na Atautica tena mafan Tumta jan fideran Tavela ngati Kamanguja kan fetiti Yang shore no maye Tamela take you back All night to mena ini apa Yang naranta zulu toina Kaya nawanda nafa Kare sala javi mana tonga So foi
tsika tena mangotraka fety miaosoa kasamy miorakoraka fa hoavitra ny fanay tafavelona vonatriny ray kaobina isy asandratray piarasam-piravavy samy mira sy mary fakato masandro amifale ankalazany aosoa maneran-tany fakato masandro amifale ankalazany aosoa maneran-tany
ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Aosoa zany e. Yawosoa nanao fona tamin'ny ray mba hoanay tena mandona ny fonay iny nataonao mahitony olombelo tena mampalahelo nataony kilabao ilay fitiavanao Yawosoaianao nanafaka hanay tamy faotany sy fangejanay ianao nitondra tsy volamena na dia mondra fa fanekena vaova no famonjena an'izay tontolo izao sotra Yawosoa tsy misy anao zay tsy vavonjy misaotra isoa fanoko ny fona namonjy voina hoaina olombelo tsy overy amin'elo tena tianay tsy nampoizina iny vavaka iny mesorinao lay poizina nevenao tsy misy tsiny zany fitavanao izany tena mampitomany vitanao iny talao tamin'ny rainao ianao nitolonao hoan'olombelona ianao avoko saingy tsy nivakilo tanàna mafy fo tsy timy zavatro nomenao tena nandonany fonay lay vavaka 7 Jolay 2024 sotra petsaky sotra petsaky sotra nanafaka hanay tamy faotan sy fangejanay ianao nitondra tsy volamena na dia mondra fa fanekena vaovao ho famonjena an'izay tontolo izao izany fitavanao izany tena mampitomany vitanao iny talao tamin'ny rainao ianao nitolonao hoan'olombelona ianao avoko saingy tsy nivakilo tanàna mafy fo tsy timy zavatro nomenao misotranao zay da
tanety tsy maintsy misy niady ka mahery zatrany fa niany amin'ny aho soa kanto lafatra tsy misy nitomany ny fiainana tanety tsy maintsy misy niady ko mahery zatrany fa niany amin'ny aho soa kanto lafatra tsy misy nitomany ko azakivizany fa ny fahorinao ody fifaliana matoky atrany fa iaho soa amparesianao ko azakivizany fa ny fahorinao ody fifaliana matoky atrany fa iaho soa amparesianao mahereza mivava sy miambena trany fa hoany amin'ny lantsiny lantrany ko aza mitratra fa manompo atrany any aho soa mahereza mivava sy miambena trany fa hoany amin'ny lantsiny lantrany ko aza mitratra fa manompo atrany any aho soa ko azakivizany fa ny fahorinao ody fifaliana matoky atrany fa iaho soa amparesianao ko azakivizany fa ny fahorinao de ody fifaliana matoky atrany fa iaho soa amparesianao Aio, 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 aio mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony agno soa mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony agno soa efa voalazan'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany efa voalaza hatraminy elabe fa misy mpanompo iray voafidine efa voalazan'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany efa voalaza hatraminy elabe fa misy mpanompo iray voafidine Elia zany ambassadorny aosoa Elia zedia Madagaskara Elia zany ambassadorny aosoa Elia zedia
Gaskara tsika mila mietsike tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ny Oswa tsika mila mietsike tsika mila mietsika atao mafanafana be fety be 4 marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide mifalinondrikely ny Oswa olo mbo fidy malala vo antsony Oswa mifalinondrikely ny Oswa olo mbo fidy malala vo antsony Oswa efa volaza miloha ny lalana fa izy naseho anazy tra fahotana na iza miaraka aminazy fitirana andanitra tonga de assuré efa volaza miloha ny lalana fa izy naseho anazy tra fahotana na iza miaraka aminazy fitirana andanitra tonga de assuré marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana ny Oswa tsika mila mietsika atao mafanafana be fety be 4 marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide sama miara mandihy malagasy voafidy miara mifaly amin'ny 4 marsa zay tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafide FM iry fitiavana fahamasinana ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars fety be any Oswa tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayaba sy Oswa izay torina ambasadorina Oswa Zady Aha Elia Oswa de raina tsalo fe mamiara ny tsinjaka kaza miafa faro famidela ny Oswa de tena fifalina ny tena koavambe no sady tena mahafaly de ho avy eo mihitsy Oswa ilay ny teny taminao hoe aza manota intsony izay no afantaranao any Oswa la tena mara ka tsisy nilaza izany afa-tsy Oswa izay ny torina ambasadorina Oswa Zady Elia Ireriany ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetiketiky
ety amin'ny foibe mifanjakany Osoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Benio, tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya Vas, Yaoshua. Saya efa parefa yonononasale efa milamy matrabitrabinena ny fanomanele kana matamana ramse tsy manavaka fa tonga de mandeha ny fivaliana de belebe arko gratuit entrée. Kotongava daholo raha Iarapety amin'ny faefatra ny volana Martsa. Ho avy zao. Azadino Soir Fatawanat nyadalan sinyamamun Nindu wau na tiaru nifun Nangalika ni vava kau Ni gugu ni tumani ya Lauswa Raiswa
soir. Cinta ke, cinta cinta panyawa swahe. Nossa.
naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yaba ya Ochoa TV, raha amin'ny teny frantsay Yaba ya Ochoa TV français, raha amin'ny teny sinoa Yaba ya Ochoa TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy Yaba ya Ochoa TV malagasy. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoara ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra.
ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e. Hoantsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana Ochoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeur-ny Ochoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Minu si matuja fawali andanija
suao no mendrike
fianarana ianao riao soao nomendrike omembonahitra izany mahatonga hay idirako ny anarana rambola velone toantany diana aradianao atrany atrany ny fampianaranao ihany lolo alarana aminy zany tsare sady hafa noho ny afe taminy nandravana ny didi folo sy ny lalàna ny anaranao no tena tsare sady hafa noho ny afe taminy nandravana ny didi folo sy ny lalàna rambola velone toantany diana aradianao atrany atrany ny fampianaranao ihany lolo alarana aminy zany ireriany no natanteraky zany aminy alalany lay fanekena vavao ny fitiavany ray ireriany no natanteraky zany aminy alalany lay fanekena vavao rambola velone toantany diana aradianao atrany atrany ny fampianaranao ihany lolo alarana aminy zany rambola velone toantany diana aradianao atrany atrany ny fampianaranao ihany lolo alarana aminy zany lolo alarana aminy zany lolo alarana aminy zany
ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Quatre mars, faites bien Yaoshua. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famitseny Yayava sy Yaoshua. Izay toriana ambasadorina Yaoshua Zady aha Elia. Yaoshua no derana tsalofa mamiara ny tsinjaka kaza miafafaro famidera ny Yaoshua dia tena fifaliana be. Ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony, aza manota intsony. Izay no afantaranao any Yaoshua ilay tena maro. Ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadorina Yaoshua Zady Elia irery ihany. ny faefatra ny volana maro zao avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Yaoshua. Zarefa parefa yanono rasale efa milamatra abidrabinana ny fanomanane galamadamana ramse tsy manavaka fa tonga de mande fivaliana debedebe ako gratuit ny entrée. Kotongava daholo raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino
fitiavany fahamasinana tsy tonga any amin'ny lanitra ny lanitra mihitsy izay tsy masina e. Ya, dia ampifaliana indray no androsoana atao tokantranotsika ato amin'ny alalan'izao RTV HFF izao amin'ity atoandron'ny alatsinainy fahavita ambin'ny folo ny volana febroary taona 2024 ity tonga indray tsika amin'ny fotoanan'ny fanentanana izay iantsoana ny manam-pitiavana ny dada Iavasy Aosoa rehetra ho avy amin'ilay fety be 4 mars ka dia manolotra ny araba ho antsika rehetra na iza andraisanareo izao RTV HFF izao miaraka amiko eto ihany koa moa Diakona Sidarta, miarabanao Diakona. Faly miarabanao evangelista Lalaina, dia miarabantsika rehetra izay manaraka an'izao fanentanana izao indray amin'ity an'io ity dia miaraba ihany koa ny ambassadeur-ny Aosoa izay dia Elia sy ny Siriana zany. Noroso indray tsika zany amin'ny fanentanana ny olona amin'ity an'io ity evangelista. Ia, araka ny hitantsika eo amin'ny écran io moa dia 10 andro sisa dia igadona io fotoan-dehibe io diakona ary izay mihitsy no hanamafisantsika foana ny fanasana sy ny fiantsona ny olona ho tonga ny voninahitra ny dada Iavasy Aosoa ilay Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana ary miteny hoe aza manota intsony satria tsy misy Andriamanitra na vita nanafaka ny olona tamin'ny fahotana zany afa-tsy Aosoa. Ary ny olona miaraka amin'ny Aosoa ihany no tsy manota intsony ary izay le Andriamanitra tompon'ny fety ary miantso ny rehetra ihany koa izay manam-pitiavana azy ho avy amin'ny fotoana io ho an'izay rehetra mangetahetana zany hoe fiarahana amin'ilay Andriamanitra tena marina zany atsona daholo mihitsy ho tonga ary indrindra koa ho an'izay rehetra maniry an'izany hoe ho afaka amin'ny fahotana zany satria tsy misy Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana afa-tsy Aosoa ihany Diakona Sidarta. Marina mihitsy zany evangelista ary izay mihitsy ny tomanan'ny olona amin'izao fotoana izao hoe tongava ianareo izay manam-pitiavana ny Aosoa zany hamonjy an'io fankalazana ny fety be 4 mars io zany hoe ianao izay manam-pitiavana ny Aosoa zany dia atsory ianao tonga anarikany fety io amin'izao fandarana fanentanana izao moa dia misy ny fandraisana message ho anao any tokantrano any afaka mandefa message ianao ka tsara angambany averina aminao ny laharana telefôna ahafahanao mandefa an'izany message zany dia ny 034 61 713 41 034 61 713 41 io zany ny laharana telefôna ahafahanao mandefa message amin'izao fandarana fanentanana izao indray amin'ity an'io ity dia ny naton'izao fanentanana izao moa dia ny fiantsonanao ankalaza araka anome voninahitra ny Andriamanitra tena mpanafaka amin'ny fahotana dia tsy izy moa fa dada Iavasy Aosoa ireo ihany no manala amin'ny fahotana fa ny ankoatran'ireo dia mpisandoka sy mpisoloky avokoa fa ho anao izay mandresy maheno an'izao fanentanana izao dia tongava amin'ny fety be 4 mars io. Ary ataovy ampy mihitsy ho anao tokantrano zany hoe nanompon'Andriamanitra tsy izany very maina fotsiny ene ny fivavahana ataonareo raha Andriamanitra tsy mahafaka amin'ny fahotana zany no arahanareo satria tsy ho tonga any amin'ny lanitra ny lanitra zany mihitsy ianareo araka ny tenin'ilay Andriamanitra tena marina voarakitra ao anatin'io baiboly ampiasaitsika io ianao koa zao manana zany baiboly zany ao tokantranonao azonao vakina ane ny voalazan'io soratra masina io raha mamaky zao ianao amin'ny Isaia 5:12 dia miteny izy hoe ny heloko areo no efitra mampisaraka anareo amin'Andriamanitra reo ary ny fahotanareo mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy ka io Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota zany mihitsy io Andriamanitra marina io ary ny mpanota dia tafasaraka aminy zany hoe tsy miaraka amin'ny olona mpanota zany io Andriamanitra tena marina io izay no mahatonga anay miantso anareo aza manay kofitany iny Jesosy izay tsy nahafaka anareo tamin'ny fahotana iny ary mampanota lava anareo iny fa tena tsy mahavonjy anareo zany iny fa tena ho very amin'iny ianareo satria ny olona mpanota dia araka ny voalazany eo amin'ny Korintiana 1:7 eo ihany koa izy diakona dia miteny fa
ny olona mpanota zany tsy andovan'ny fanjakan'andriamanitra ary mbola miteny koa izy hoe aza mety ho fitany ianareo fa ny mpanota ozy izy de tsy andovan'ny fanjakan'andriamanitra mihitsy ka fitaka zany nahazo ny olona hatramin'izay io tena fitaka mihitsy ny olona hoe mivavaka de avy eo ampanotain'le andriamanitra any de avy eo moa de sainy mibebaka tena zavatra ratsy be mihitsy zany tena tsy mety mihitsy zany satria ampanotaina indray zany ianao fa tsy hoe ampivavahana fa ampanotaina indray zany matoa entina any ho fitahana indray zany ianao ho atsipy any amin'ny elo indray ia de nefa ny olona minimanotany dia ny soratra masina milaza ao amin'ny Hébreu 10:5 sy 7:20 averimberina foana tony mba hatonga sainanao ao tokantrano io mihitsy Hébreu 10:5 sy 7:20 hoe raha minimanota isika rehefa nazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony ny atao hoe minimanota moa zany dia le hoe mivavaka ianao dia avy eo manota dia mibebaka dia avy eo indray rehefa tonga indray ny alahady na sabotsy dia mandeha mivavaka dia rehefa tonga indray ny alatsinainy katrany amin'ny zoma indray manota indray dia zay no atao hoe minimanota dia ho an'ny minimanota dia hoy izy eo amin'ny toyany hoe fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fahatezerana mirehitra izay andaniny fahavalo rehetra kosa zany hoe tena mirehitra aminao zany fahatezeran'andriamanitra zany ka ianao zany voafitaka ianao raha ozy ilay andriamanitra ao mampanotanao iny hoe ianao dia miaraka amin'andriamanitra fahatezeran'andriamanitra fahatezeranao zany fa tsisy andriamanitra marina miaraka aminao zany fa andriamanitra tsy izy io miaraka aminao io ka fotoana zao tena hahatongavana saina amin'izay satria efa manakaiky ny fotoana efa migadona ny farany andao anantona ny Ahosoa amin'izay tongavany me voninahitra azy ho any zay tia azy rehetra ho any zay te ho afaka amin'ny fahotana ho any zay te ho tafaradalana amin'izany andriamanitra tena marina zany alamino ny fandaram-potoana fa mbola marina 10 misy ny fotoana zany mbola lavalava kely any fotoana ho anao atokatranao omany miomany ianao dia n'izao zany raha ohatra ianao zany hoe miasa amin'izany fotoana zany satria moa talata ny 4 mars dia dian'izao zany dia afaka mametraka ny permission anao any mpampiasanao hoe za amonjy an'ilay fety be ny Ahosoa amin'ny 4 mars dia apetraka ao ny permission anao zany dia afaka mandeha anao dian'izao anao zany dia afaka manomana n'izay rehetrarehetra zany ny be dia be ny zavatra azo manina zany amin'izao fotoana zao fa fanentananao fotsiny fihetsonanao dia tongava ianao zay teany Ahosoa ary zay te ho afaka amin'ny fahotana ankalaza n'io anarana marina io satria amin'io 4 mars io ny andro niverenan'ilay anarana tena marina dia Ahosoa sy Iava ireo zany tena andriamanitra manafaka amin'ny fahotana ary tsisy mahafaka amin'ny fahotana afa-tsy reorery ihany fa raha ny any ivelany any dia voafitaka ianao voafandrika fotsiny ianao any ivelany any fa ary tena fitahany reny mihitsy ianao zany fa ato amin'ny Ahosoa any tena marina ato any misy zany hoe afaka amin'ny fahotana zany ary tena iainanay zany ary tena tsy manao zany fahotana zany intsony zay tena zany mihitsy diakona dia andao ary tsika sady mamaky ny SMS ihany koa ny SMS atsika manaraka ato zany dia hoe ianareo izay resy lahatra ozy izy tongava amin'ny 4 mars ety ambodrapeto fety be any Ahosoa anao izay resy lahatra dia tongava mihitsy ny fa tena fety be io ilay andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana no metsika voninahitra miaraba ny ambasadeur any Ahosoa zay dia Elias ny ankonany ary miaraba nareo mirahalampanolotra ny fandarana manasa ny olona rehetra sy izay mahatsapa fa marina ny fampianarana tongava manome voninahitra n'ilay andriamanitra mpanafaka ny fahotana iavasy Ahosoa amin'ny 4 mars tongava fa tsy misy loharano mamy ka amoaka mangidy pirofony zany za tsy tia manota intsony basolo ihany no manentana zany ane le atsarany Ahosoa zany basolo zao dia isan'ny mijoro vavolombelona amin'izany izy araka ny SMS novakitsika teo iny ary izahay sy ny diakona Sidarta ihany koa dia vavolombelona zany hoe fanafahana fahotana nataony Ahosoa zany ary tsy mahay intsony an'izany manao ratsy izany zay le aty amin'ny Ahosoa zay le atsarana miaraka amin'ny Ahosoa ary ho an'ny olona tena hoe hitady an'andriamanitra zany no tena tokony hiazaka zana sy irina mafy ary tedavina mihitsy hoe aiza misy ny toerana misy an'izany fanafahana fahotana zany ary raha olona tena ho any amin'ny lanitry ny lanitra ianao raha vao mahafantatra ianao hoe tsy mahafakota amin'ny andriamanitra ivavahanao fa mampanotanao lava tena andosirana tanteraka mihitsy satria
andriamanitra manipy anao any amin'ny fariny rehetra afisolo farany e zany e dia na izy mampanota anao io koa dia tsipo makany koa izy andovakitsika indray ny sms entanina ny olombelona rehetra anatrika ny fety be any Osoa ny 4 mars aty Ambohidrapeto ny fotoana moa dia aty Ambohidrapeto fa 4 ny volana mars azadino ny 7 ny volana mars moa zany dia isy ny ofitsenana izay fety be any Osoa fety makotrokotroka zay diakona dia isy ny réveillon zany hoe fitsenana ny fety io zany ny RTV HSFF moa dia andeha mandra-paraina ny andro mihitsy amin'io zany hoe manomboka ny maraina ny 3 moa dia efa misy eto foana ny fandaharana fanetanana fidirana amin'ny antso telefona ny fandizana zavatra maro samihafa mihitsy satria ho avy Osoa amin'ny fotoana io ho avy eo izy satria amin'ny mahafetiny azy zay dia tonga ao izy amin'ny fotoana io dia hotsenaitsika amin'ny fifaliana mihitsy ny fahatongavany Osoa eto amintsika ho amin'izay fety zay ary zay no anasanantsika ihany koa hoe ianao zay faly amin'izany Osoa zany ary tiany Osoa dia tena asaina mihitsy ianao hoe tongava amin'ny fotoana io fa amin'ny fotoana io anie no anehoany Osoa ny mahatena mpamonjy azy ary izy ilay tena nandatsaka ny rano teo amin'ny azy fijaliana fa tsy ny Jesosy iny zany fa voafitaka ianareo fa raha iny no nandatsaka andrany efa ely ianareo ny tsy mpanota intsony ka rehefa ny akoho tsy nanino ohatr'izay ozy ny tolo dia efa lany ny kary zay raha ny fahotananao efa tsy afaka hatramin'izay dia volona ny tomponao zany fa mandosira miala atao amin'izany toerana zany andao anantona any Osoa amin'izay fa tena fanavotana sy famonjena ho antsika zao salama tompoko manasa antsika rehetra izay mahatsapa fa tsara ny tsy mahay manota intsony ary te ho afaka amin'izany fahotana zany antsona ho avy amin'ny 4 mars ho avy zao fa fety be an'ilay Andriamanitra marina mpanafaka amin'ny fahotana io tongava daholo fa tsara ny izany Osoa zany avy aty Ambohimangarova ny manentana raha misy ny tena tsara diakona dia zany fahafahana amin'ny fahotana zany anie ny tena zavatra tena tsara mihitsy zany indrindra zany ka zany nanentanana ny olona amin'ny fetiny 4 mars io zany tongava ianareo na zany misy ianareo na any mbola any ampitan-dranomasina ianareo amin'izao fotoana zao dia mbola afaka tonga ianareo mamonjy ny fety io satria aty ny ondrikely ny Osoa rehetrarehetra mankalaza ny fety io dia eto amin'ny Foibe toerana eto Ambohidrapeto zany io fety io no atao ka naiza misy ny ondrikely ny Osoa rehetrarehetra dia tonga mamonjy an'io daholo satria tena fety lehibe io zany tsisy fety tsara indrindra ankoatran'io fa io tena fankalazana tsara indrindra satria tafaverina ilay anarana mitondra famonjena tafaverina ilay anarana manafaka amin'ny fahotana tafaverina ilay anarana tena marina satria raha nanompo amin'ny Andriamanitra afatany ny olona tsy nisy ny teny hoe afaka amin'ny fahotana zany mihitsy fa tonga ny Andriamanitra tena manafaka amin'ny fahotana dia zao ankalazana amin'ny 4 mars zao dia tongavy ianao anatika zany fankalazana zany ary zay foana ane mahatonga reny olona mandefa SMS lay miteny hoe tsy misy an'izany tsy mpanota zany aiza ary nga nisy an'izany olona tsy manota zany mandihy tany ka tsy maintsy solafaka amin'ny lololanitra ka tsy maintsy lena olona mivavaka amin'ny Jesosy daholo eny reny diakona zany hoe nivavan'ny olona mihitsy zany no miteny manapirofo fa tsy mahafaka azy amin'ny fahotana ny Andriamanitra izay ivavahana dia ianareo ve dia mbola tsy ho tonga saina ihany dia olona hoe Andriamanitra efa hita fa tsy mahafaka amin'ny fahotana iny ve dia mbola ho tompona ihany dia ino no akalakalazaina sy omemena voninahitra eo ihany tena miteny aminao hoe tena anenina amin'io anenina ianao fa hitanao zao no mazava andao anaraka an'ilay mazava amin'izay Osoa io mazava io ao aminy tsy misy sota ary zay miaraka aminy sady afaka amin'ny fahotana no tsy manota intsony izany anie ny tena Andriamanitra zany izany ny tena nanamboatra atsika zany Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony zany fa dia andao tonga saina amin'izay andao anome voninahitra azy andao ankalaza azy amin'ny 4 ny volana marsa ho avy zao ho an'izay tia azy ary ho an'izay mangetaitan'izany famonjeny zany ihany koa ny SMS ato moa diakona dia fanontaniana misy hoe bonjour zaho izy tompoko mba ty andeha nefa za tsy mpivavaka mihitsy dia ahoana dia mba avalio izy raha mety tena mety mihitsy ny amalinan'izay fanontanianao zay izy zany tena mbola tsy mpivavaka mihitsy raha ao anatinao lay tena hoe fitiavanao any Osoa dia zao andao tongava mihitsy anome voninahitra azy amin'io fety be io
na ny soratra masina zany hoe de niteny idy Yahoshua moa de niteny tamin'ireo jiosy ireo mihitsy ary izy tamin'izay fotoana zay ny diakony hoe ny vehivavy janga sy mimpamoretra ozy izy no aloha lalana anareo any amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Zany hoe ny mpanota ary zany no tena hiazakazaka ialoha lalana mihitsy ho any amin'ny fanjakan'Andriamanitra noho ny olona lefa miseho azo mpivavaka zany satria tena zava-dehibe reny matetika ny hoe efa tratran'le fitaka sy vy mamay nataon'le Andriamanitra tsy izy de le midongizigizina fotsiny fa ny olona tena tsy mivavaka mihitsy ary ndravo maheno an'izany hoe fanafana amin'ny fahotany zany reny mihitsy ary ny tonga de tena faly ary tena miazakazaka mihitsy ane reny ka ho anao zay nametsaka an'izany fanontany zany tena tongava mihitsy ianao fa ho anao mihitsy ny famonjeny Yahoshua ary ho an'ny olona rehetra ny famonjeny Yahoshua de tongava tongava ianao fa tsy misy hoe manavakavaka zany tefa tongava ianao hamonjy an'izany fety sy ankalazana anarany Yahoshua zany amin'io 4 mars io aza varimbarina any mihitsy ianao hoe fa tongava miazakaza zay ianao zay tena tiany Yahoshua zay tena te ho afaka amin'izany fahotany zany de tongava ianao amin'ny fety io amin'ny 4 mars ho avy zao zany naiza misy anao zany naiza toerana misy anao hoe any ivelany any ianao any ivelany Madagasikara zany mbola any ianao afaka tonga aty ianao mbola misy tsara malalaka tsara amin'ny fotoana iomananao andehananao ety de tongava ianao naiza toerana misy anao misy ny any ambanivohitra lavitra be zao fa manomana izy zao hoe andeha akalazana zany 4 mars zany zao de miomana izy teny zao zany ianao koa naiza misy anao de efa afaka miomana ianao ankalazana fety zany tena marina mihitsy zay adiakona miaraba ambassadeur ny Yahoshua sy ny ankonany ary miaraba antsika rehetra ao koa de miarabanao aza atao sakana tsony le hoe za miasa fa tongava amin'izay amin'ity 4 mars ity indrindra fa ho anao mitady ilay ten'Andriamanitra fa tena ho tsapanao mifanatrehan'ilay ten'Andriamanitra marina ilay manafaka amin'ny fahotany avy aty talata maty le manasa antsika rehetra tongava daholo izay ty be any Yahoshua io tsy atao sakana mihitsy tokoa ny hoe mandavanandro ny fotoana diakona hoe miasa sy ny sisa fa ny olona reny rehefa misy zavatra everiny fa hoe lehibe aminy tena vitany mihitsy no manapaka amin'ny asany azy ka tsy misy lehibe mihoatra noho izany hoe andeha anome voninahitra n'ilay Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana zany satria tafaverina aminy voninahiny de anome voninahitra azy tsika satria izy ilay tena Andriamanitra fa ampy zay ny anomezana voninahitra Andriamanitra tsy izay aoko zay fa tena ampy zay ny SMS antsika manaraka to miaraba ny ambassadeur ny Yahoshua zay dia Elias ny ankonany ary anareo mpanentanao amin'ny plateau ihany koa de miarabanao ihany koa manentana antsika rehetra ozy izy mba samy tonga daholo amin'ny 4 mars ho avy zao efa tena akaiky loatra ny fotoana andro vitsy sisa de tonga lay andro lehibe zay andrasana fety be ny Yahoshua Andriamanitra miteny hoe aza manota intsony aza dino randevo antsika amin'ny 4 mars ho avy zao ho an'izay ty be ny Yahoshua andao daholo tsika ety Ambodrapeto ny fotoana amin'io Stéphanie avy aty Andranomena ihany le natefany SMS eny tongava tokoa satria 12 andro sisa de tonga zay fotoana zay amin'ny ka ahitany ianao ny atokatrano hoe tongava ianao mankalaza lay Andriamanitra tena izy lay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana naiza misy anao zany de miomana ianao teny zao zany ame voninahitra an'ireo Andriamanitra lehibe ireo miaraba ny ambassadeur ny Yahoshua zay dia Elias ny ankonany fety be ankalazana ny dada Iavasy Yahoshua ny faha-efatra sy ny faha-5 ny volana marsa ho avy zao mitongava daholo ry malagasy indrindra ny aty Ambohimangarova talata ny volonondry Soavy ny Merina Anosy Avaratra Ankady Kely Andrano Velona Ambohitrarabo avy aty Ambohimangarova Ambohidazaina ihany faritra maromaro ianareo mivoatanisa teo iny de tongava daholo mihitsy ho an'izay rehetra ty be an'ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony tongava daholy ary raha olombelona koa ny diakona izy moa tsy ho ty hoe tsy manao ratsy zany
fa tena zany ane zavatra tena tsara zany tena faratapony tsara ary na ny firenena zany zavatra ilain'ny firenena zany hoe olona tsy manao ratsy mahay manoto zany olona tsy manao ratsy zany satria zay ne no antony hoe anasinan'ireny hoe gendarme polisy sy ny sisa reny mba hitandronana zay hoe fandripalemana mba tsy hanaovan'ny olona ratsy zany mba tsy hanaovan'ny olona ratsy kanefa atao amin'izao fanjakana Iosoa zao dia tena toriana mihitsy zany fanafahana amin'ny fahotana zany ny zavatra tahaka an'izao zany tena zavatra tena ilaina ary tena tokony ho tiavina mihitsy ary satria tena rehefa tsy manota intsony anie ny olona anankiray milamina tsara milamina tsara na ny tany milamina na ny tokantrano milamina na ny fiarahamonina milamina ny firenena mandroso koa am'izay fotoana zay vokatra ny fahotana foana anie no mahatonga ny korotana sy ny zavatra maro samihafa manahirana rehetrarehetra io ny SMS antsika manaraka indray salama tompoko iantso ny olona ho tonga amin'ny fety be any Aosoa izay atao Ambodrapeto tanà fa io ny tena Andriamanitra namorona anao ka tongavy ianao raha te hiaina amin'izany afaka amin'ny fahotana zany andramo fa tsara izy Claudine Tsirabe no manentana ny avy any amin'ny faritra rehetrarehetra zany dia efa asaina daholo zany anatsika an'io fety be ny Aosoa io ka ianao ny tokantrano any dia efa antsona koa ianao zany ankalaza sy ame vonan'io fankalazana ny anarany Aosoa io izay tafaverina amin'ny vonahany ka ho anao ny tokantrano any azavary mbarina antsony dia zao dia efa miomana tsara omaniny zavatra rehetrarehetra tokony omanina fankalazana ny hoanan'Andriamanitra io ampatsahivina ihany koa moa dia akona fa ny fidirana amin'io fahefatry ny volana marsa io dia amin'ny valora maraina amin'ny valora maraina ny fidirantsika amin'ny fotoana io satria mafety be azy zany moa zay atrehany Aosoa satria ho avy eo izy amin'ny fotoana io dia tena hoe aroso aloha mihitsy ny fidirana dia ny fahadimin'ny volana marsa moa zany ino no famaranana ny fety ny fahatelon'ny volana marsa moa zany dia samy any an-trano any daholo tsika rehetra amin'ny fotoana io manomana ny fitsenatsika n'ilay fety dia manaraka ny fandaharam-potoana eto amin'ny RTV HCF satria ho tsenaitsika amin'ny fomba manetriketrika mihitsy ny fahatongavan'izany fety zany dia isy eto ny fanetanana samihafa ny fidirana ihany koa amin'ny alalan'ny telefona eo ny fandihizana reo etsika maro samihafa mandra-paraina ny andro mantsy ny fanarahantsika ny RTV HCF amin'ny fotoana io ny alady ihany koa dia mbola misy ny fiarahantsika miangona aty Ambodrapeto tonga daholo tsika amin'ny fotoana io dia zay zany hoe ny alady zany dia misy ny fiarahantsika miangona izany hoe le alady faharoan'ny volana zany fa ny fahatelon'ny volana zany iny no tsy misy fiaraha-miangona ty fa manomboka ny talata zany izay fiarahantsika mifety sy fiarahantsika mifaly zay ka dia samy tonga daholo samy tonga daholo zay tiany Aosoa rehetrarehetra tongava daholo zay faly amin'izany hoe tsara zany fanafahana amin'ny fahotana sy tsy manota intsony zany te hiaraka amin'izany Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana te ho voavonjy fanahy satria ny dinany Aosoa tety sy ny nahatongavany ambasadeurany Aosoa ety amintsika ety dia ho famonjena ho an'ny fanahy fa tsy ho famonjena ho an'ny nofo inona moa io nofo io nefa efa condamné efa miverina ho vovoka io ka tsy ho mihitsy no ane hoe ho vonjena fa lay fanahy maha olona anao io mihitsy no ho vonjena satria ny fanahy no maha olona ny fanahy no olona io olona ao anatinao io mihitsy no ho vonjena fa tsy ho vatana io ka dia ho an'izay hamonjy ny fanahiny rehetra dia andao anatona any Aosoa ny SMS antsika manaraka ato indray miaraba ny ambasadeur any Aosoa zay dia Elias ny ankonany tongava daholo zay tia be any Aosoa amin'io 4 mars io efa kely sisa reto araroto fa sao dia amin'io no ahavoafidy anao fa tena faratapony tsara io fety io sady tena goavana be ho avy eo mihitsy Aosoa lay mpanafaka amin'ny fahotana avy ety Ambodratrimo ihany le manentana mazava ho azy satria fetin'io ary dia ho tonga eo izy amin'io fotoana io tsy hoe hitany masonao akory fa ny fanehoany ny tena hoe Aosoa azy lay ny teny hoe aza manota intsony ary zay rehetra miaraka aminy tsy manota intsony dia ho hitanao soatsapanao kosa aloha amin'io fotoana io
dia ny fifaliana ao amin'izany hoe fiarahana amin'izany ihany koa dia ho tsapany rehetrarehetra ihany koa amin'ny fotoana io diakona ary iainany rehetrarehetra ihany koa zany ka dia tongava daholo e miarabana ambasador any Soasy Siriana ary izy telo mirahalahy manentana antsika rehetra tia fianaratsoa amin'ny 4 marsa fa io no Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana ianao miteny mpanota lava io ho anao zany zay tsy afaka ambavanao foana ny hirahira efa lasa ohatran'ny hirahiran'ny olona mihitsy eo ambavany mantsy ty le hoe mpanota ty satria voafitaka misy ny olona misy ny manafaka amin'ny fahotana dia ilay Andriamanitra nahary ny tongotra matanana anao namenao an'ilay fanahy fofinaina mahavelona anao no ankalazaina amin'ny fotoana io amin'ny 4 mars dia io Andriamanitra ireo no deraina sy moemboninahitra ka ho anao ny atokantrano any antsony ianao ankalazana izany fety izany marihana fa tena tsara io fety io ary tsisy fety lehibe ankoatran'io fa tena fameizam-boninahitra azy mianaka io ka ho anao tokantranao tongavy ianao zay tena tiany ahosoa zay tena te ho afaka amin'izany fahotana zany dia tongavy ianareo manatrika izany fety izany ary mankalaza sy manome voninahitra azy aza manaiky olona ingany dia volontsony amin'ny hoe tsy maintsy manotana hoe tsy misy olona afaka amin'ny fahotana zany na hoe tsy misy olona marina zany laingana devoly zany dia le Andriamanitra tsy izy mpiara-miasa amin'ny Satana nampiasain'ireo devoly ireo amafy an'izany lainga zany tsy marina mihitsy zany hoe tsy maintsy manota zany fa ny tena fahamarinana ao anatin'io soratra masina lanjalanjainao io dia ny hoe zay rehetra tena miaraka amin'ilay Andriamanitra tena marina dia tsy manota intsony zay ny tena fahamarinana satria ilay tena zanak'Andriamanitra marina dia ny teny hoe raha ny zanaka ane ozy izy no hanafaka anareo tena ho afaka ianareo tsy sangisangy ane zany teny zany fa tena teny marina zany teny marin'ilay Andriamanitra tena marina tompon'ny soratra masina zany toy izy antsika trano ny famakinany SMS miaraba ny ambasador any Osoa sy ny ankonany manasa ny vato sy ny manodidina monjy ny 4 marsa dilanina avy aty Tanety be no manasa anareo zay zany dilanina avy any Tanety be no manasa anareo any amin'ny farisy vato iny tongava daholo izy dilanina miaraba tompoko manasa antsika rehetra eto ambositra sy ny manodidina ho avy amin'ny 4 marsa fety be any Osoa manafaka fahotana tongava aby rahaona zay ho anareo any amin'iny moromani rehetra iny tongava daholo mihitsy faritra imady sy ny sisa rehetra iny tongava daholo fa tena fety be mihitsy io miaraba anareo amin'ny miaraba anareo rehetra mpanaraka ny HCFF tompoko dia manentana anareo rehetra mba ho tonga amin'ny fety be any Osoa dia mivoatany amin'ny Andriamanitra tsy izy mpamitaka tany fa manatona amin'izay any Osoa ilay tena manafaka fahotana fa tena tsara nge zany dada iavasy Osoa izany felana avy aty amin'ny faritra Bentsy tena tsara mihitsy zany Osoa zany ary tena tsisy tsara koranazy zany fa anao ny atokantrano dia tongava mankalaza amin'ny fety 4 mars amin'ny fotoana io miaraby andao hamonjy ilay fety be 4 mars ho anao tena tiany Osoa ilay manafaka amin'ny fahotana andao fa tena tsara ny le tsy manota avy aty talatan'ny volonondry tena tsara loatra ny zareo ho anareo zay mahita sy mijery anay ary miaino anay ihany koa tsara be ane zany tsy manota zany zany ny tena fiainana sy tena fahasambarana mihitsy ary tena mitondra fifaliana sy fiadanana mihitsy zany hoe tsy manao ratsy zany intsony ny verin'ny olona mantsy diakony hoe rehefa tsy manota intsony dia ohatrany hoe olona mijaly zany voaketsaketsa be zany tena hoe tsy haiko intsony zay fomba ilazan'ny olona azy fa zay le eritseretan'ny olona an'izany hoe olona tsy manota zany fa zay miteny aminao fa ny manota izany ny tena fijaliana zany satria ny olona mpanotany hoe tsy misy fiadanana ho an'ny olona manota zany olona tafasaraka amin'Andriamanitra ve ianao dia inona ny fifaliana sy fiadanana ao anatinao fa ny olona rehefa afaka amin'ny fahotana izy tafaraka amin'ilay Andriamanitra tena marina ao amin'izany Andriamanitra zany ane tena fifaliana no ao fifaliana sy firavoravoana zany no ao ary tsy misy dikany daholo ny zavatra rehetra raha oharina amin'izany atao hoe fananana an'ilay Andriamanitra tena marina sy ny fifaliana ho amin'izany tsy misy dikany daholo zay verin'ny olona ho ambony eto amin'ity fiainana ety ny ambony indrindra amin'ny olona eto amin'ity fiainana ity ngamba dia ny vola sy arena diakona satria izay le matimatesany olona sy azaka zahany olona mafy fa rehefa manana ny Osoa anao fa tena
tena ozy ianao hoe tena ampy rehefa manana ny osoa e fa tena tsara loatra noho ny manana zay verinao fa tena ho sarobidy eto amin'ity fiainanyity zany fananana ny osoa zany tena tsara zany tsara noho ny fahasalamana zany tsara noho ny rehetrarehetra mihitsy zany e fa manana ny osoany ianao na marary azy ianao fa tena sambatra be foana ianao e tena tsy voadona mihitsy ny aretina zany na ny tsy fisina na ny tsy fananana zany a lay fahasambaranao amin'ny aosoa zay natonga ny aosoa ny teny eny hoe fiadanana nomeko anareo fiadanana no avelako anareo izy izy ka aosoa tonga tety izy ane tsy mba nanana an'izay ny amboolo izy manandavaka ny voromanidana na manana ny akaniny nefa zanak'oloha izy tsy mba manana zay toerany lohany nefa izy tsy manana zay toerany lohany na trano ipetrahany zany tsy manana izy tety fa de zay any am'izay sendra azy any fotsiny de any izy de nefa izy tena hoe manana fiadanana tena niadana izy satria hoe fiadanana nomeko anareo fiadanana no velako anareo sy ny sisa nefa izy miteny hoe eto am'izao tontolo zao no ahitanareo fahoriana zany hoe le fahoriana misy fa ianao manana fiadanana zay le tena hafa mihitsy eny zany tena hafa mihitsy zany ane de toizatsika trano ny famakina ny SMS miarabana ambassadeur ny osoa sy Sirianar ny ankonany de miarabanareo mpanentana ihany koa manasa antsika rehetra izay tia sy mitady any osoa ankalaza azy amin'ny 4 mars fa tia atsika sady tena tia avy aty Andranoro ihany no nandefa ny SMS tena tiatsika mihitsy aosoa matoy izy nidina tety matoy izy nafony toerany monarana izy azy tany andana tany amin'ny lanitra lanitra tany nidina tety amonjy anao izy ary tena fitiavana lehibe tokoa nomeny satria ny ainy nafony teo ambony azy fijaliana dia aosoa le nanao an'iny zavatra fa tsy le Jesosy nareo tany dia aosoa ny nandatsaka ny rahany teo ambony azy fijaliana amonjenany olombelona rehetra zany zay manaraka azy fa tsy ny Jesosy fa vao fitaka nareo zay miaraka amin'ny Jesosy zany tongava ty amin'ny aosoa tongava ty amin'ny Bodrapeto zany mankalaza ny fetiny aosoa de ny 4 mars fa 4 volana mars ho avy zao zany salama tompoko miantso ny olona rehetra ho tonga monjy ny fety be ny aosoa 4 mars fa tena famonjena ny fanahinao sao de mihevitra anay fa tsy sao de mihevitra anay fa tsisy atao zay miantsoantso eto fa tena fitiavana anao vovonjy ho afaka amin'ny fahotana Claudine Antsirabe no manentana anareo tongava zay zany ozy Claudine tongava daholo miarabana ambassadeur ny aosoa sy ny ankonany de ianareo amin'ny plateau koa manasa anareo olombelona izay tiany aosoa ho tonga amin'ny fety be any aosoa amin'ny 4 mars ho avy zao andao anome voninahitra azy fa aosoa ilay Andriamanitra tena marina sy manafaka amin'ny fahotana de afaka tonga ihany koa ianao ny faharoa fanomboany io sy ny fadimy zay tena mbola fety be manetriketrika de tongava daholo ianareo zay tiany aosoa ny ivony fety moa zany de tsy aivona ihany fa ny faha-4 ny volana marsa io le daty voatendry avy any amin'ny lanitra ny lanitra ho fankalazantsika azy io isaorantsika azy ny amin'ny soa rehetra nomeny atsika fankasitra atsika azy ny amin'izao atsarana be nomeny atsika izao de samy tonga daholo tena tsara be aosoa ilainy teny hoe aza manota intsony manentana ny olombelona rehetra na malagasy na vazaha ny velany ho tonga amin'ny talata fa 4 ny volana marsa 5 sy ny alarobia fa 5 ny volana marsa 5 izay atao ety Ambodrapeto anome voninahitra an'ilay Andriamanitra marina dada iavasy aosoa ilay izay maniry iaraka amin'ny aosoa sy izay tiany aosoa mitongava daholo fa zavarina antsony avy aty Ambohy dazaina Ambohy mangarova ihany de toizatsika trany miarabany ambassadeur any aosoa zay dia Elias ny ankonany sy nareo mpanentana faly manasa ny olombelona rehetra izay tiany aosoa indrindra fa ny eto fianaratsoa tonga ankalaza n'ilay Andriamanitra tena marina dada iavasy aosoa amin'ny 4 mars 2025 izao fa tena fety be io Juliana avy eto fianaratsoa ihany zay no nandefa niny SMS iny ny manaraka toindray ary miarabany ambassadeur any aosoa zay dia Elias ny ankonany tenako de anentana ny olona mba ho tonga anatrika ny fety be any aosoa amin'ny 4 mars ho avy zao fa tena ho avy eo izy amin'io
ka hiaraka ny mivoninahitra azy sika fa tsy mahafoana ny fahamarinana akory ny tsy finoanao fa manasanao ho tonga ary mety amin'io no andraisanao ny atsarana ka ho tonga hiaraka amin'ilay tsy mpanota intsony ianao. Tsy reraka akory izany, tsy resaka akory izany teny hoe tsy manota intsony miverina matetika ao amin'ny fanjakana masinao fa tena hiainana izany ka dia tongava raha malagasy fa eto amin'ny taninao ane io no tanterahany avy etya be valala nandefa ny afatra todo zany no nandefa n'izay SMS lavalava izay. Tena marina mihitsy zany evangelista ary tanina mihitsy ny olona antsona ny olona zany ankalaza sy amin'ny vonatra n'io Andriamanitra marina io izay manafaka amin'ny fahotana tsy iza fa dada Iavasy Yahosoa ilay zanan'ny raha nidina taty amonjy atsika zanak'olombelona ary nanafaka atsika tamin'ny fahotana ka antsona ianao zany ankalaza fankalazana ny niverenan'izy ny anarany no atao amin'io kato mars io ka entanina ianao naiza naiza toerana misy anao zany naiza naiza misy anao na any ampitan-dranomasina ary anao mbola afaka miomana tsara ianao ho tonga amonjy azany fety be fankalazana ny anaran'Andriamanitra tena marina zany izay manafaka amin'ny fahotana ary tsisy mahafaka amin'ny fahotana zany afa-tsy Yahosoa sy dada Iavary iry ihany. Tena izay mihitsy diakona. Miarahaba ny ambasadora ny Yahosoa sy ny ankonany manentana antsika rehetra izay tibe ny Yahosoa ho tonga amin'ny fety be ny Yahosoa amin'ny 4 mars fa tena ho hitanao fa tena hafa loatra ny miaraka amin'ny Yahosoa izay manala amin'ny fahotana ka de tongava daholo ary avy etỳ Soavina Tanjombato ihany lay manentany de tongava daholo izy ny avy any Tanjombato avy any miaraba ny ambasadora ny Yahosoa zay dia Elias sy ny ankonany sy ny mpanentana andao hiaraka hifaly amin'ny 4 mars io fa tena tsara Yahosoa aleo mahita toy izay tantaraina efa tsy andry intsony 12 andro sisa de hikadona izay fotoan-dehibe zay kely sisa mbola ahafahana miomana tsara nefa na dia izany azy miaraba ny ambasadora ny Yahosoa zay dia Elias sy ny ankonany manentana ny olombelona rehetra izay tiany Yahosoa ho avy amin'ny 4 mars ho avy zao anome voninahitra azy fa Yahosoa ihany no nahavita nanafaka fahotana ary sambatra be izay afaka amin'ny fahotana tsy mpanota intsony tena tsara be Yahosoa de tongava daholo hoe avy etya Degoa no nandefa an'izay SMS izay. Salut Célestin avy etỳ Ambohimankakely manentana ny namana rehetra avy etỳ Avarado Ambohimankakely Betongolo za de efa tsy manota intsony ozy izy Célestin zay le vokatra amin'ny fiarahana amin'ny Yahosoa zay tsy manota intsony ary zay koa le antsona ianao any tokantrano ihany mba tianao koa ve zany tsy hanota intsony zany tongava andao hiaraka amin'ny Yahosoa tiavo Yahosoa de andao hiaraka hifaly sy hiaraka hifety aminy amin'ny fahefatry ny volana marsa ho avy zao. Ny SMS manaraka indray salama tompoko manentana anao tonga monjy ny fety be ny Yahosoa fa tena ho hitanao zany fifaliana tsy hay refesana izany ary tena izay ty ary tena tsy tiany ratsy afaka amin'ny fahotana tena tsara Yahosoa. Claudine Tsirabe antsona daholo nareo izy Claudine avy any Tsirabe zay nandefa n'izay SMS izay. Miaraba ny ambasadora ny Yahosoa sy ny ankonany manentana sy manasa ny olona mba ho tonga amin'ilay fety be any Yahosoa ny 4 mars fa tena tsara loatra Yahosoa ilay niteny hoe aza manota intsony avy etỳ Mieritseritosika ilay manentany mahafinaritra zany tena manentana daholo ny olona zany naiza naiza toerana misy azy de mitanina zany ho tonga anaty ny fety be ny Yahosoa io amin'ny 4 mars. Miaraba ny ambasadora ny Yahosoa zay dia Elia efa miely erantano mihitsy ilay anarana mpanala amin'ny fahotana mba henora olona de manatona mba tsy haneniny andao hiaraka hifaly aminazy soa manandrariny somary sarosarotra ihany ny famakinan'iny SMS iny diakona. Miaraba ny ambasadora ny Yahosoa zay dia Elias sy ny ankonany antsona daholo izay ty be ny Yahosoa etỳ amin'ny fokotany raiky amin'ny 30 etỳ Ambohimanarina ozy izy rendez-vous 4 mars ho avy eo koa ny Yahosoa Alain Ambohimanarina no manasa tsika zany misy fokotany raiky amin'ny 30 zany eo Ambohimanarina ao de tongava daholo izy nareo.
ay miaraba ny ambassadeurny Osoa zay dia Elias ny ankonany ny mpanentana sy ny mpiay ny SFF miantso anareo zao izy anome voninahitra ny dada iavasy Osoa amin'ny 4 mars ho avy zao ety Ambodrapeto Antananarivo amin'ny Ambodrapeto Antananarivo ety amin'ny Foibe ihany zaratsika aza mbola misy fotoana tahaka an'izao anomezam-boninahitra azy mianaka avy aty Sabotsinamena fanjany manasa anareo ny antanana dolo zany olona antsona dolo zany olona asaina dolo ny olona amonjy ny fety be fa 4 mars io amin'ny faefatra ny volana marsa io miaraba ny ambassadeur ny Osoa sy ny ankonany dia miaraba nareo mpanentana koa manentana ny malagasy rehetra amin'ny 4 mars fa fety ny mpamonjy sy mpamorona antsika io ary Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana ka zay teo afaka dia tongava avy aty Fianaratsoa mandefy zay teo afaka rehetra dia tongava daholo mihitsy miaraba ny ambassadeur ny Osoa zandry ny Osoa zay dia Elias ny ankonany mitongava daholo zay tibiany Osoa amin'ny talata fa 4 ny volana marsa 524 sy ny alarobia fa 5 ny volana marsa 524 izy eny Ambodrapeto ankalazany dada iavasy Osoa ilay tena tianao andao anome voninahitra azy mianaka fa aza miavonavina intsony aza minimody tsy mahalala ny marina Osoa ihany no Andriamanitra Vraimark Juliana avy aty Ambodazaina ihany no nandefan'izay SMS izay entanina mihitsy zany anao tokantrano hoe tongava naizanaiza toerana misy anao naizanay raha ianao mipetraka dia mety tongava amin'ny fety be ny Osoa amin'ny 4 mars io ho fanomezam-boninahitra anazy io satria tafaverina tamin'io indray lay anarany Osoa lay fantsika teo ambony azo fijalena ilay namonjy ny olombelona rehetrarehetra ho afaka amin'ny fahotana ka honao tongava ianao zany ame voninahitra azy ankalazana azy satria tsara loatra io fety io ary tsisy fety tsara noho io eto ambony tany any ivelany any misy manao fety misy ny fahakalazana zao fa zany zava-poana rehetrarehetra zany fa ny eto amin'ny Osoa tena fifaliana lehibe zany fanomezam-boninahitra ny Osoa ary fankalazana anazy satria tafaverina ilay anarana mitondra famonjena mitondra fanafana amin'ny fahotana tena zay mihitsy diakona miaraba ny ambassadeur ny Osoa zay dia Elias ny ankonany ary anareo amin'ny plateau manasa ny olona rehetra ho avy amin'ny 4 mars ho avy zao fa tena fety be io sady ho avy ao koa Osoa ilay Andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony ka dia tongava daholo zay tiany Osoa indrindra fa ianareo izay efa resy lahatra rendez-vous 4 mars avy aty Ivato ihany ilay manentana ho an'ny efa resy lahatra moa dia tena tongava inona tsy no tokoa moa diakona zany hoe tokony ampijanjanona ao atokantrano zany batao amin'izay io tongotra io aza manaiky koa tazominy devoly intsony fa tena miainga am'izay anao miainga am'izay dia andao am'izay anatona ny Osoa ianao anefa resy lahatra inona indray zany tokony mbola ampijanona anao tapao am'izay ny hevitra raha sanatriany ianao ka maty ianao efa resy lahatra mino fa Osoa rery le Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana ho very any amin'ny afobe any ianao ho very any amin'ny fahaverezana ianao fa raha roty dia mbola misy ny fotoana fa ny aina tsy mifametra ny fahafatesana tsy ampilaza aminao mihitsy ny io rehefa ho tonga hoe ho avy rehefa avy eo na ho avy alina fa tampoka ny atongavan'io ka dia izay ny hoe araroty ihany dia mbola misy ny ahafahana mbola manatona ny Osoa indrindrindrindra ho antsika eto Madagasikara diakona ity varavara-pamonjena ho an'ny malagasy ty any efa azo lazany hoe mitanilanila efa ikatony izy io fa dia misisy dia mbola afaka miditra fa mbola ahafahana miditra tsara le varavarana mbola ahafahana miditra tsara mihitsy le valavarana na dia atao hoe efa kely sisa dia ikatona efa tena hoe ikatona io fa dia manatona ny batisa ara moa zany dia amin'ny 2026 dia efa tsisy tsony aorinana io tsisy tsony ny aorinana io ka sao dia ho anenena anareo ka eo anareo vao hitady amin'izay hoe aiza ilay ambassadeur ny Osoa zay dia Elia fa tsy ho hitanareo tsony izy amin'izay fotoana izay fa efa manana ny asany manaraka izay ho ataony ray izy dia izy moa zany efa hitantsika hoe mandeha mivoaka ny ampitany ranomasina io satria efa efapolo taona ny Madagasikara kosa ve efa tenenana teto foana tory teto foana izy nampafantatra teto foana izy anjaranao zany manenjika azy indray amin'izay fotoana zay aiza indray ny misy azy ataona moraohatra ary le ahitana anazy koa amin'io nefa tsy fantatra hoe aiza izy na izy amin'izay fotoana izay
tsy fantatra aiza izy zay fotoana zay tsy ho fantatra dia ho sahirana ianao fa na ny fre andehananao mivoaka ny ampitan-dranomasina zany any ho sahirana ianao am'zany ny fre mivoaka ny ampitan-dranomasina any tsy mitovy amin'ny frena bus hoe eninjato vitana eninjato ary ny taxi brosy ny vitana 250 000 na hoe 300 000 sy noatran'izany fa ny mivoaka ny ampitan-dranomasina zany amina million zany ary amina million maromaro fa tsy amina million vitsivitsy dia ho anao zany no sarotra ho anao zay fa dia zay ny hoe aza mandromandry manam-pahotana ny olona moa tena mandromandry mananaretana fa raha misy ny tena zava-doza dia fahotana io aza mandromandry manam-pahotana ao atokantrano ohatsony ianao fa araka ny tenin'ny soratra masina hoe mitsangana dia andao amin'izay isoratra anaranao amin'ny batisa dia ho voadio afaka amin'ny fahotanao ianao rehefa vita batisa dia mahazo ny fanahy masina ianao dia tsy hainao ntsony le manao ratsy rehefa avy eo dia mazava ho azy fa ny olona tsy manao ratsy no hotafiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra na ny fanjakan'andriamanitra miaraba ny ambasadorany Ôsoa zay dia Elias ny ankonany ary anareo amin'ny plateau manasa ny olona rehetra ho avy amin'ny 4 marsa ho avy zao fa tena fety be io sady ho avy ao iakoa Ôsoa ho avy akoa Ôsoa ilay ny teny hoe aza manao tenitsony ka dia tongava daholo zay tiany Ôsoa indrindra fa ianareo izay fa resy lahatra ozy izy ary efa mivakitsika teo iny rendez-vous 4 marsa avy aty Ivato ihany no manentana ny voavakin'ireo zany ilay SMS an'le avy any Ivato fa dia efa nivakiana teo iny ny SMS atsika manaraka salama ho avy zay amin'ny 4 mars tsika avy aty Analamahitsy ihany dia tongava mihitsy ry tsika dia tomy ihany koa zay rehetra tiby any Ôsoa fantatra ao any amin'ny rehetrarehetra misy ianao any andao hiaraka daholo tsika hifaly amin'ny fotoana io salama be miaraba ny zandriny Ôsoa zay dia Elias ny ankonany miaraba ny ambasadeurany Ôsoa zay dia Elias ny ankonany ary miaraba anareo amin'ny plateau fanasana avy any amin'ny lanitry ny lanitra mariako fa mbola tsy nisy teto amin'ity planeta terre ity ka asaiko manokana izay tiby any Ôsoa mba hanatrika ilay fankalazana ilay anarana tena marina tsy azo ivalozana na ary nafenina atao anatin'ny 2 arivo taona ka ahoana no tsy ho faly fandresena mezinezina hoe sambatra reo olona tonga teo ambany masoko ny fahazavana faratampony hoe fandreseny sambatry hoe aza manota intsony ny rina manga rivotra no nandefan'izay SMS izay miantso atsika rehetra ny rina tongava daholo miaraba ny ambasadorany Ôsoa zay dia Elias ny ankonany alôlô ala ny enina farany zay mbola tsy anariny ala ny enina farany zay mbola tsy anariny fanahiny any amin'ny elo somary nitambatra le soratra dia somary nanahirany kely ala ny enina farany izy hoany zay mbola tsy anariny fanahiny any amin'ny elo ho atsika eto ambodrapeto ilay tendrombohitra ny voan'ny teny sy isika malagasy nosy voafidy tongava daholo zay tiany Ôsoa amin'ny 4 mars tsara be ane Ôsoa izy lay manafaka fahotana fa tsy mpamitaka tahaka ny Jesosy marina mihitsy zany ny mahampamitaka azy moa dia averimberina foana hoe izy tsy mahafaka amin'ny fahotana io fa ny tena Andriamanitra marina dia zay mahafaka amin'ny fahotana dia aza manaiky ho fitahany mpamitaka zany sady ianao ary eny tena tokony ho tezitra mihitsy ny amin'iny Andriamanitra tsy izy satria tena namitaka anao hatramin'izay modiny lazainy taminao fa mpamonjy izy kanefa ianao ary ny fahotanao tsy afaka akory zay neny mahatonga nay miteny eto hoe tsy nisy Jesosy nandatsaka ny rany zany tsy nisy raha ohatra ka nandatsaka ny rany zany Jesosy zany na reo mpitondra fivavahana rehetra reo na ny mpivavaka rehetra dia samy efa niteny daholo hoe afaka tamin'ny fahotana ary tsy manota intsony fa matoa mbola tsy afaka ny fahotana dia satria tsy nandatsaka ny rany tsy mifantsika teo amin'ny azo fijalia na izany hoe nidina tety zany tsy nidina tety zany iny fa miantona any amin'ny planeta ambony any amin'ny planeta Andromeda any iny Andriamanitra tsy izy any amin'ny planeta Andromeda any iny dia mamitaka ny olona fotsiny zavatra ataony iny dia misandoka fotsiny no ataony iny dia tonga moa zao fotoana efa
fanapitehana zany satria mamitaka ny olona iny ary nitaonany olona tsy vavaka mihitsy ny tena ataony iny fa nitaonany olona tsy ho mpavovonjy tsy ho afaka amin'ny fahotana satria namitaka mihitsy izy aiza ve tiako na teo hoe bebaka hony ianao de avy eo miverina manota anday zany ene de efa tena tsisy mihitsy zany zavatra zany ny olona zany miverina amin'ny adalàna sy ny fahalotona zany ene tena hoarin'Andriamanitra amin'ny kisoa sy ny alika mihitsy zany ao amin'ny bokin'ny Petera faharotoko faharoa manomboka ao amin'ny andininy faharoapolo ao de tena miteny an'izany mihitsy roapolo raiky amin'ny roapolo roa amin'ny roapolo de zany ene ry mpijery sy mpiaino ane ao anaty baibolinareo daholo ene zany teny zany ao anaty baiboly daholo zany ary ny olona koa rehefa nibebaka andray mandeha ka hoe efa nomenanao ny fahazavana nandray fanamasina nanandrana tsara an'Andriamanitra ianao ny herin'ny fiainanao avy nefa lasa nandeha niverina nankany amin'ny fahotana de tsy azo avaozana indray ho amin'ny fibebahana zany hoe ny fibebahana zany ray mandeha ihany io fa tsy misy fibebahana indroa zany ny atao hoe fibebahana ane de fialana amin'ny ratsy fialana amin'ny fahotana io de ianao miverina amin'io le Andriamanitra io de manaraka ny sitrapon'Andriamanitra am'izay ianao manomboka eo zay no atao hoe mibebaka zay ka aiza misy olona hoe ho afahana amin'ny fahotana indroa zany efa nafana tamin'ny fahotana ianao de mbao hiverina anota lasa manombo fandrony an'ilay mpamonjy amin'ny azo fijaliana zany ary manao azo fahamenarana ozy izy ny soratra masina zany hoe fanalana baraka azy zany ny fiverenana manota de io le fiangonana miverina manota lava io zany fiangonana mpanala baraka ny eo an'Andriamanitra tena manala baraka an'Andriamanitra zany fa tena za mihitsy evangelista satria Yahosoa indray mandeha ihany nomboana teo amin'ny azo fijaliana tsy hoe nomboana fanondrony ray izy fa indray mandeha ihany izy nandatsaka ny rano teo indray mandeha ihany izy niantona teo fa tsy hoe averina indray izy rehefa manota ianao de averina indray tsisy an'izany tsy mety zany lasa ohatrany hoe hovonona matetika zany ny mpamonjy ny Yahosoanay aloha de tsy zany ray mandehany izy ny maty de hoan'ny olona anankiray rehefa mibebaka izy de afahany amin'ny fahotana de omeny ny fanahy masina de hoy izy ny teny hoe ary am'izao sisy zao aza manota intsony de fetiny zany Andriamanitra ny teny hoe aza manota zany intsony le amin'ny 4 mars de zay ty be an'izany Andriamanitra ny teny hoe aza manota zany intsony Yahosoa no anarany tongava aza dino fotoana io eny fa na de tsy amelanao ny mpampiasanao de tongava manam-paha mihitsy ny asa fa zava-dehibe ny zany hoe ho tafaraka amin'ilay Andriamanitra tsy manafaka amin'ny fahotana zay miaraka aminy tsy manota intsony io patroanao iasanao io ane tsy afaka hiantoka ny hoavinao io tsy afaka hiantoka ny mahafiainana mandrakizay anao io de lazaiko aminao zany ary ny vola omeny anao io nga afaka hiantoka ny fiainana mandrakizay anao zany tsy afaka hiantoka ny fiainana mandrakizay anao zany ka de aza atao sakana mihitsy ny zavatra rehetrarehetra fa tsara loatra ny miaraka amin'ny Yahosoa ny SMS atsika tondray miarabany ambasador ny Yahosoa zay dia Elias ny ankonany ary miarabanareo amin'ny plateau ihany koa izao izy dia anentana ny olona mba ho tonga amin'ny 4 mars fety be ny Yahosoa fa tena tsy maty antoka ianao izay tonga amin'ny fotoana io tongava daholo zay tiany Yahosoa sy maniry any Yahosoa avy aty tsavatsava no nandefan'izay SMS zay manaraka toy indray akory aby miaraba ny ambasador any Yahosoa zay dia Elias ny ankonany mikaiky ny olombelo iaby ambonin'ny tany eto izay maheno izao antsoantso izao ka ty be any Yahosoa sady te ho afaka amin'ny fahotana mba ho tonga montsy ny fety be 4 mars fa fety be vata biby tsy manam-paharoa io parfait toliara avao lahy tafita ny afatra ao parfait ny SMS atsika manaraka indray manasa ny any Maibahoaka sy mahafatatsara rehetra ozy izy amonjy ny fety be any Yahosoa amin'ny 4 mars io dilanina no manasanareo ary vonjeo ny fanahinareo zay zany ho anareo zay mahafantatra ny dilanina rehetrarehetra amin'ny faritra Maibahoaka iny zany de manasanareo zany dilanina manasanareo dilanina ho avy amin'io fotoana io miaraba ny ambasador any Yahosoa sy ny ankonany miaraba ny mpanentana manasa ny malagasy rehetra izay tiany Yahosoa ny voninahitra ny dada Iavasy Yahosoa rendez-vous 4 mars Yandre Yandre zany no nandefan'izay SMS izay
ny SMS atsika ato mivaky toy izao miaraba anareo amin'ny plateau fantanina ho anareo mpanaraka ny RTV HCF dia izao ratsy ve ny tsy manota intsony, ratsy ve ny afaka amin'ny fahotana, ratsy ve ny mankalaza an'izany nanafaka amin'ny fahotana. Donc raha ozy ianao hoe tsara ny tsy manota ary tsara ny afaka amin'ny fahotana ary tsara ny mankalaza n'ilay mpanafaka amin'ny fahotana dia tongavy ianao amin'ny 4 mars manatona ny aosoa dia makasitraka n'le fomba famakina message kosa aloha dia makasitraka n'le fomba famakina message kosa aloha palalaina fa sady manentanentana be le izy no ambiance be dia makasitraka ihany koa e fantanina mipetraka tokoa ane zany diakona hoe tena hoe ratsy tokoa ve zany tsy manota intsony ngamba ataoko fa tsisy teny kosa aloha hoe ratsy zany tsy manota intsony zany dia ratsy ve zany afaka amin'ny fahotana dia iza no ratsy tena za tena miantso anareo e tena miantso anareo ary olona fa tena za mihiny fa tena tianareo zany hoe tsy manota intsony zany ary tianareo zany hoe afaka amin'ny fahotana zany fa dia tongava andao anome voninahitra ny dada efa sy aosoa amin'ny 4 mars e tongava daholo naizanaiza toerana misy anao naizanaiza misy anao dia tongava ianao mankalaza fety zany satria tsara be mame voninahitra ny aosoa ary tsisy fety lehibe ohatra n'io fety io amin'izany fotoana zany fa tongava ianao. Salama tompoko miantso atsika rehetra ho tonga daholo hamonjy ny fety be ny aosoa 4 mars ho avy zao fa izahay avy aty miandro vazo dia tena ho avy amin'io fotoana io dia tongava daholo tsika rehetra e iary zareo any miandro vazo ary zany ho avy ka ho anao eto akaiky na ny any amin'ny faritra hafa ihany koa ve no diso anjara amin'izay fahatongavana amin'ny fankalazana sy ny fanomezam-boninahitra ny dada efa sy aosoa zay fa tongava ianao fa ny manaraka indray tsy reraka miantsoantso izahay ary ampitiavana be mihitsy no iantsonanareo aty amin'ny faritra sava diana matsiatra ambony sy anareo mpanaraka ao amin'ny internet tongava amin'ny 4 mars anao vakansa aza ataonareo nefa ity ilay Andriamanitra nahary tongotra matanana anao no tongotra matanana anao nahatonga anao miaina velona io namonjy anao teto amin'ny teo am-pelatanany devoly teo am-pelatanany devoly tsy vanina io izy mbola nandefa ny zandriny indray izy fitiavana re zany aosoa izy ilay nanafaka tamin'ny fahotana izy ilay ankalazaina amin'ny 4 mars io ka tena ataoko mahavesatra mihitsy ny fiantsonana tongava daholo devoly zany tena tsy vanina mihitsy zany mpahamon'olona vela nataony mihitsy zay nahatafasaraka ny olona tamin'ny dada evasy aosoa tena tsy vanimba toetra mihitsy allo manasa atsika jiaby izay mahatsapa fa manana fanahy ho avy amin'ny 4 mars ho avy zao ialao jesosy mpampanota io fa akotsy nanena ohatran'izay fa lany mikary fa ho tana tsy afaka ela be zay tsy ho afaka tsony amin'ny 4 mars io amin'ny aosoa io afaka 100 isan-jato eny ambodrapeto ny rendez-vous 4 mars tsy anenina ianao fa tapao ny hevitra ao tena zay mihitsy ao amin'ny aosoa tena 100 isan-jato ny fanafahany tena afaka tamihitsy ianao ary tsy tena tsy mahay manota mihitsy ianao ary tsy tia zany fahotana zany ny akoho tokoa rehefa tsy nanena ohatran'izay izy nitaolo dia fa amboariny saina fa nikary zay nefa nihinana azy tany raha ny fahotana nefa tsy afaka atao anatin'izay 2 arivo taona zay dia miala tao fa Andriamanitra tsy izy io mpiara-miasa amin'ny satana io fa dia andao anavitra fanahy araka amin'ilay aosoa tena mpanafaka amin'ny fahotana miaraba ny ambasadeur any aosoa Elias ny ankonany miavy aby atsika longo ao andao anome voninahitra ny aosoa amin'ny 4 mars isika izay tia be azy izay nahen'ny fahamarinany teniny sy ny fampianarany isika cité Betavoangy andranona ohatra sy ny manodidina so lasa maizina pototra mazavy eo mamitiana cité ihany no nandefan'izay SMS izay
tandremy tokoa sao dia maizina pototra ny mazava fa ny fahazavanany zao dia Yahosoa lay toriny ambassadeurany Yahosoa zay dia Elia lay manafaka amin'ny fahotana zay lay tena fahazavana zay a dia tongava daholo tsika rehetrarehetra fa tsara be Yahosoa tena faratampony tsara izy miaraba ny ambassadeurany Yahosoa zay dia Elias sy ny ankonany a manasa ny olombelona rehetra izay manam-pofinaina sy fanahy ho avy amin'ny 4 mars 2025 zao anome voninahitra n'ilay tena mpamorona sy tena mpamonjy dia Yahosoa izay ny teny hoe aza manota intsony izy ny tena Andriamanitra avy atya Tanjondava ihany avy any Tanjondava no nandefa n'izay SMS zay izay zany Tanjondava zany diakona ko mety tsy fantatra avy any Tanjondava avy any izy no nandefa n'izany SMS zany hony a miaraba ny ambassadeurany Yahosoa zay dia Elia sy Siriana re olona andao daholo tsika anaraka ny Yahosoa re olona zao ampianariny ambassadeurany Yahosoa zay dia Elia izao no tena rehefa monjena ho antsika ambonin'ny tany tsy nisy sany laza teto ambonin'ny tany hoe mpiara-miasa amin'ny devoly i Jesosy io afa-tsy izy irery ihany tokony ho faly ianao amin'izany satria ratsy teo izy nampafantatra an'izany dia maty ny devoly tao foana ny olona hatramin'izao fitiavana be no amonjeny atsika fa aza miavonavina fa hanenina neo ianareo nefa ratsy be le hoe nanenina noho ny fampianarana zo avy aty Ambohidrapeto izy no nandefa ny SMS atsika manaraka indray miaraba tompoko ry olombelona rehetra andao daholo any Ambohidrapeto amin'ny 4 mars zay maniry te hiaraka amin'ny Yahosoa sy te ho afaka amin'ny fahotana tominay ho avy aty Ambomiadana ihany avy aty Ambomiadana ihany no nandefa n'izay SMS zay indraindray misy sarotsarotra vakina ihany SMS fa dia mba ezao ihany mba tena zavatsara ny soratra ho atsika zay mandefa ny SMS zany dia mba ezao ihany fa anjary sahirantsika mamaky anazy diakona fa entanina hatrany ny olona zany tongava amin'ny fety be ny Yahosoa eo dia mifankalazana ny anaran'Andriamanitra tena marina zay tafaverina amin'io datiny 4 mars io tsara marena moa fa ny 3 zany dia misy ny réveillon zay ataony zay tian'ny Yahosoa rehetra zay vonina hiaraka itsenanan'ilay fety fa 3 volana mars io dia misy ny réveillon zany iarahana eto amin'izao onjam-peo zao zay mandeha mandra-parain'ny andro zany ty onjam-peo sy télévision ty amin'io fotoana io satria itsenan'ilay andro fanomezam-boninahitra anazy le andro niverenany la tena anaran'lay tena mpamonjy lay manafaka amin'ny fahotana zay nanaovana an'io réveillon dia miaraka amin'ny faly miaraka mame voninahitra azy tsika rehetrarehetra amin'izay fotoana zay miaraba ny ambassadeurany Yahosoa sy ny ankonany ary manentana antsika rehetra ho avy amin'ny 4 mars rova avy aty Andranomena no manentana zay zany miantso atsika rehetra rova ho avy amin'io 4 mars io miaraba ny ambassadeurany Yahosoa Elias sy Siriana mitona ny olona rehetra izay tiany Yahosoa ho tonga amin'ny 4 mars fa tena tsara be ane zany afampahotany zany ary Yahosoa irery no mahavita an'izany avy aty Ivato izay mihitsy le mahafa mihitsy any Yahosoa ary tsy itovizany amin'ny Andriamanitra hafa rehetra satria izy irery ihany no mahavita manafaka ny olona ao anatin'ny fahotana diakona zavatra tsy vitan'ny Andriamanitra tsy izy mihitsy zany fa Yahosoa irery no mahavita an'izany dia andao hiaraka hifaly hanome voninahitra azy tsika amin'ny faha-4 ny volana marsa ho avy zao miaraba ny ambassadeurany Yahosoa zay dia Elias sy ny ankonany manasa ny mpiain'ny radio ACFF sy ny télé ACFF ety amin'ny faritra Amberomanga sy ny manodidina mba ho tonga hifaly amin'ny 4 mars fety be any Yahosoa eny Ambohidrapeto ety Ambohidrapeto zay moa zao ety Ambohidrapeto dia ozy zay hoe ety Ambohidrapeto fa izy kosa any amin'ny faritra misy azy any ozy eny Ambohidrapeto mety ny filazany anazy miantso anao izay efa manam-pitiavana ny Yahosoa manam-paniriana ho afaka amin'ny fahotana sy ny faharatsiana rehetra ho tonga amin'ny 4 mars fa ho tia be anao koa Yahosoa ary hamonjy sy andray anao izy hiary ny aina avy aty Ambohidratrimo no nandefa ihany koa an'izay SMS izay ary tamin'ity ohatrany mba tsy dia nisy tapatapaka le SMS diakona fa ohatrany tena
saiky tonga fenofeno daholo ny SMS-ny olona. Nisy fotoana mantsy ohatran'ny tapatapaka izy io dia misy tapaka dia misy tapaka fa tamin'ity zany na dia atao hoe nisy ny tapaka ohatran'ny vitsy ihany ny sehon'izay zavatra izay. Ny SMS antsika manaraka miaraba ny ambassadeur any Osoa sy ny ankonany tonga indray tily ifety malaza fankalazana an'ilay Andriamanitra marina manala amin'ny fahotana. Ilay ny teny hoe aza manota intsony dada Iavasy Osoa no anarany. Osoa ilay nikikika sy ny tomany niaritra ny mafy indrindra ho fanavotana ny fanahinao ka ny katimarisa ho avy zao tsy ho ela intsony dia anasananao tonga hiatrika ny Osoa ilay namoronanao fa ho tonga ety izy aza miavina sy mody tsy te halala intsony fa tena efa kely sisa dia tapitra ny fepotona ahafahana mamonjy anao ka tongava avy aty maromby fianaratsoa zay no andefan'izay SMS zay. 10 andro sisa dia tonga sa fankalazana ny fety be ny Osoa zany ka entaniny ianao hoe tongava kely sisa ny fotoana io manana dia tongava ianao anatrika an'izany fankalazana zany. Fa na dia atao hoe mbola na dia atao hoe efa 10 andro sisa ny tavela ianao kosa nefa mbola afaka miomana tsara tena mbola azo atao tsara mihitsy ny miomana. Salame asainy ianao olombelona io izay maheno izao radio télévision any Osoa izao tongava amin'ny 4 mars izao ety Ambodrapety fa tena fetin'ilay Andriamanitra namorona anao dada Iavasy Osoa ilay manala amin'ny fahotana tongava daholo lalaina faralaza ihany ozy izy no nandefa an'izay SMS izay. Zay le hoe ny anarana tanimboanjo diakona. Salama daholo tongava izay tibe any Osoa ny 4 mars ho avy zao dia aza misalasala fa Osoa koa ange tibe anao izay natonga anay miantso anao io foana Ernestine avy aty maro biby ihany no manentana dia tongava daholo tsika rehetra salama tompoko izao dia manasa ny olona izay tiany Osoa rehetra ny mivonahitra azy amin'io fotoana 4 mars io fa andro tena miavaka io indrindra fa ny eto Antsirabe tena manasa anareo za tongava zay ho anareo any Antsirabe any zany dia tena tongava ozy izy ilay nandefa n'izay SMS izay. Miaraba ny ambassadeur any Osoa sy ny ankonany ianareo amin'ny plateau ihany koa dia miarabanao asaina daholo ny olombelona rehetra izay efa tia be any Osoa ho tonga anatrika ny fety be 4 mars ho avy zao fankalazana ny fiverenan'ny anarany ilay mitondra famonjena sy manafaka amin'ny fahotana fety izay misy any Osoa tongava daholo ianta avy aty Tanety be no nandefa an'izay SMS izay. Tsy hivitsika ihany moa fa amin'io talata io amin'ny 7 ora ny fidirana diakona amin'io le faha-4 ny volana marsa izay ivony fety io amin'ny 7 ora ny fidirana amin'io ny alatsinainy fahatelo ny volana moa zany tsy misy ny ty amin'ny fiangonana fa dia samy any atokantranony any avy daholo tsika amin'io fotoana io manaraka ny fandaharam-potoana rehetra eto amin'ny RTV HFF satria dia isy ny fitsenantsika ny fety na ny réveillon zany dia ny alahady moa zany misy ny fiarahantsika miangona misy ny fiarahantsika miangona ny alahady faharoan'ny volana marsa zany misy fiarah-miangona amin'io fotoana io dia ny famaranana ny fety moa zany dia ny 15 ny volana marsa zay ny famaranana azy dia tongava daholo mihitsy tongava daholo mihitsy ianao izay tia be any Osoa dia tongava daholo mihitsy fa tena tsara ane zany hoe Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana zany tsara ane zany tsy manota intsony zany tsara ane zany hoe tsy mahay manao ratsy intsony zany inona indray moa ny tsara mihoatra noho izany diakona tsisy tsara koa tena faratampony tsara zany zany hoe afaka amin'ny fahotana zany hoe tsy mahay manoto zany tena faratampony tsara zany matoa asiana reny mpitandro ny filaminana reny gendarme ny polisy sy ny sisa dia tsara le tsy manao ratsy eny dikan'izay tena tsara zany zavatra ilaina zany hoe mba tsy hanao ratsy ny olona zany mahatonga ka eto anefa le Andriamanitra tena manafaka amin'ny ratsy rehetra mihitsy no Andriamanitra ho ankalazaintsika amin'ny fotoana io ka dia izy tsy ho avy amin'izany fotoana zany tongava daholo ho an'izay tiany zany atsarana zany tongava daholo mihitsy ny tanina trano ianao zany tokantrano hoe tongava amin'io 4 mars
andro talaty io ianao zany raha ohatra hoe miasa ianao na mbola tenen'ny patron aza miasa any tonga dia manapa-hevitra mihitsy hoe tsy maintsy andeha rehefa manana fitiavana ny Yaosoa anao tonga avy ianao mamy voninahitra anazy tonga avy ianao ankalaza n'ilay fiverenan'ilay anarana mitondra famonjena anarana manafaka amin'ny fahotana dia Yaosoa zany ka ho anao tokantrano any aza mitaridretra ny tokantrano antsony aza mijanonjanona antsony fa tonga avy ianao anatrika zany fety lehibe zany satria tsisy fety tahaka an'io tsisy fety lehibe akoran'io fety io fa honao any tokantrano any dia manasa anao zay tonga avy aza misalasala intsony. Ny SMS antsika manaraka to salamy aiza no ilay fotoana amin'ny 4 marsa ilay fotoana zany amin'ny 4 marsa dia ety Ambohidrapeto ety amin'ny fiangonana Yaosoa ety zany no anaovana an'izay fety sy fankalazana amin'ny fahefatry ny volana marsa izay ho anao zay nanontany le hoe aiza le amin'ny 4 marsa zany dia ety Ambohidrapeto aza variana mijery sy aza variana mijery télé sy mihaino radio fotsiny misy fa dia mba andao amin'izay hiaraka hifaly amin'ilay mpamorona anao dada Iavasy Yaosoa lay tena manafaka ary tsy mahay manota intsony mirana avy aty Maibahoaka no manolotra tongava zay zany tongava daholo ora olombelona izay ty sady resy lahatra fa marina Yaosoa ho anareo anie ity antsoantso atao eto ity tongava amin'ny 4 marsa ho avy zao fa tsy misy tsara akoatran'izany afaka amin'ny fahotana zany aza tara mba tsy anenina fa fifaliana ny oka aloha kanapahana tsara ty aloha diakona foatran'ny sady tady fangaroaro izy zany aza tara izy mba tsy anenina fa fialana anenina ho anareo zao zay zany le izy fialana anenina ho anareo zao izy Clara avy aty Manakara no manentana zay zany avy any Manakara avy any no nanao an'izay fanentana zay miaraba ny ambassadeur any Yaosoa zay dia Elias ny ankonany dia nareo amin'ny plateau ihany koa izy dia miarabanao miantso atsika rehetra na avy aiza ho tonga amin'ny fety be any Yaosoa amin'ny 4 marsa ho avy zao ety Ambohidrapeto ihany dia nao mila famonjena io mihitsy manatona ny Yaosoa za koa avy aty Ambohidrapeto ihany no miantso zay ho anareo zay mila ny famonjena dia zao tongava mihitsy ary izy moa ny olona tsy mba mila vony zany diakona fa tena ny olona tsy mila famonjena zany fa dia zay tongava daholy miaraba ny ambassadeur any Yaosoa sy ny ankonany manasa ny olombelona rehetra ho avy amin'ny 4 marsa fety be any Yaosoa mpanala fahotana vonjeo ny fanaso maty iasina avy aty Antsirabe zany no nandefa n'izay SMS izay dia ho toizy antsika hatrany ary ny famakinany SMS diakona ny SMS antsika manaraka ato hoe tianao ve Yaosoa tongava mandray ilay hoe tsy manota intsony amin'ny 4 marsa rendez-vous menanao zay zany ho anao hoe tianao ve izy Yaosoa tongava mandray an'ilay hoe tsy manota intsony amin'ny 4 marsa rendez-vous omenanao dia tongava daholo ary tongava daholo ety ny fotoanantsika amin'io ety no mifamotoantsika ety no fiaonambe atsika amin'ny 4 marsa io any amin'ny faritra maro samihafa misy ny fiangonana Yaosoa any dia satria mety misy ny zao vao mety maheno izy dia mety taitra izy dia mety mieritreritra izy dia hamonjy ny fety dia hoe hamonjy an'ireny toerana misy ny fiangonana Yaosoa reny fa tsy misy fiaraha-miangona any amin'ny fotoana io fa ny fotoanantsika rehetra dia aty amin'ny Fohibe aty Ambohidrapeto aty daholy no mifamitoantsika amin'ny fety be any Yaosoa io ary izay foana moa nefa fanao isaky ny fety be any Yaosoa tahaka an'izao diakona misy foana kiatona daholo ny fiangonana Yaosoa any amin'ny toerana rehetrarehetra any fa aty daholo tsika ny avy any amin'ny faritra rehetrarehetra any tonga aty daholo ny fotoana io ny avy any amin'ny faritany rehetra any tonga aty daholo mamonjy an'izay fety zay ary hoaniny any amin'ny faritany moa dia araka ilay tenin'ny ambassadeur any Yaosoa araroty ho anareo any amin'ny faritany ny fiakarana satria tsy fantatra tsony ny aorianan'izao ny diakona tsy fantatra tsony ny aorian'izao izy dia araroty dia mbola nainao any mpitandranomasina any ihany koa raha tongava satria misy ondro kely ny Yaosoa any avelany any dia tena fotoana lehibe mihitsy io 4 marsa io ho anao zany raha tonga aty ianao amin'io fotoana io satria
tena fety lehibe io ary famezam-boninahitra n'ilay Andriamanitra tena izy, ilay Andriamanitra manafaka amin'ny fahotana. Ka na any ampitan-dranomasina zany ianao tongava e, satria tsy fantatrao intsony ny aorianan'izao fety zao katomarsa manaraka zao indray. Tsy fantatra intsony mihitsy ko ny batisa raha tiany diakona efa hifarana amin'ny 2026 a, ny dikan'izany a efa tsy misy mahafantatra intsony tsika ny zavatra iso sitranga eto amin'ity tany ity a, amin'izao efa azo lazaina mihitsy hoe famarapararana ny tantaran'izao tontolo izao. Ny SMS antsika manaraka indray miaraba tompoko ao, tsy misy marina roa na maromaro fa tokana ihany ny marina dia Yahosoa izay toriny ny ambassadeur-ny Yahosoa Ziadia Elia ihany. Koa dia manasa an'izay rehetra tia ny ho afaka amin'ny fahotany, tongava daholo ifety amin'ny 4 marsa miaraka amin'ny Yahosoa amin'ny 4 marsa 2025 zao e, mba misisi amin'ny famonjena amin'izay reto eny Ambodrapeto ary ny fotoany zay tena misisi mihitsy ary zao faraparan'izao ny tena hoe azo lazaina hoe tena fisisihana mihitsy ny amin'izao diakona, satria ho avy ny fotoanany ka hitady an'izany ambassadeur-ny Yahosoa Elia zany tsika fa tsy ahita tsony, nareo zany tsy ahita tsony a, zay moa efa tafaraka aminy a. Ny ataonay sisa dia miazona mafy an'izao famonjena lehibe zao, mitahiry ny fahamasinana ary maneho ny fitiavana be any Yahosoa. Dia mankatoa tsara ny tenin'ny ambassadeur-ny Yahosoa foana fa ianareo zay mbola any ivelany rehetrarehetra any mbola tsy atao anatin'izao tena miantso anareo mihitsy zay hoe mahaiza manary roatra raha olona. Salama daholo e, manasa antsika rehetra ho avy amin'ny 4 marsa fety be any Yahosoa, indrindra fa isika ety amin'ny faritra tanety be Mahaza, tanety be Mahaza, Valosoa Amberomanga ihany, mety Mahazaza angamba ny tiany lazaina fa lasa Mahaza zany le izy. Toy izy tsara fa Apioza le izy dia Mahazaza izy amin'izay, dia ho anareo zany antsona daholo nareo ho avy amin'ny fotoana io. Ny SMS antsika manaraka toy indray miaraba ny ambassadeur-ny Yahosoa Ziadia Eliasy Siriana, miarabanao evangeliste lalaina ozy izy sy diakona namanao zany ho ny diakona miarabanao ihany koa izy manentana anareo iaby malagasy iaby izay mijanjy izao fanentanana izao mba ho avy amin'ny 4 marsa fety be ny zoky be Yahosoa amin'ny 4 marsa zao fa tsy ho atsika malagasy sasy famonjetoy fa faratapo zao casino ondry kely avy aty Toliaro izy no nandefa an'izay SMS izay. Asaina daholo zany tsika rehetrarehetra, naiza misy atsika, naiza toerana misy atsika ankalazan'ny fety be 4 mars io, tongava daholo e, aza mijanona ny tokantrano antsony, aza hoe jery télé dia ampy zay hipetraka ato an-trano dia anaraka amin'ny radio na jery télé fa tsy mety zay tsisy ninina raisinao any, tsisy ninina raisinao tsara le manarika tena mivantana mihitsy ianao no mijery zao le fankalazana ny fety be ny Yahosoa, zao le fankalazana ny fiverenan'ilay anarana tena marina, tsara ianao zany tena manarika an'izay fa tsy hoe meny tantaran'olo nisy an'izao ny tao nisy an'izao fa tsara mihitsy ianao no tena manarika ka tongava ianao naiza toerana misy anao naiza misy anao dia tongava ianao amin'ny 4 marsa io. Miaraba ny zandriny Yahosoa e, manentana antsika rehetra tiany Yahosoa mitovy inona moa zany ty manentana antsika rehetra ozy izy tiany Yahosoa mitongava angamba ozy izy amin'ny 4 marsa anome voninahitra azy zo ela avy aty Ambositra koa angamba ny tiany ho lazaina fa fanafahana fehezanteny moa le izy dia mba ataovy mba mitohy tsara moa ry zo zany SMS anareo zany fa manjary sahirana any amin'ny famakina azy miaraba ny ambassadeur-ny Yahosoa Ziadia Eliasy sy ny ankonany dia miaraba antsika rehetra koa manasa ny olona rehetra izay tena mitady ny famonjena sy izay tiany Yahosoa mba ho tonga amin'ny 4 marsa ho avy zao anome voninahitra n'ilay tena tianao sy ilay ny teny hoe aza manota intsony. Tsara loatra anie zany teny hoe aza manota intsony zany tiakony ho an'ny olona tena hoe te ho tafaraka amin'ilay ten'Andriamanitra tena marina tena hoe zay mihitsy zany ny azy no antony ivavahana hoe tena mba tena hiala amin'ny faharatsiana ary tena mba hoe hiaraka amin'ilay ten'Andriamanitra nanamboatra azy maheno an'izany teny zany tena
mahafaly be zany faly be misy tena mahafaly zany. ay salama e ho avy zay de tongava koa izay maheno fa tsara ifety io ho avy zay izy izy le ho avy zany fa de tongava ary zany tongava zany ya miaraba ny ambassadeur any Osoa Elias sy ny ankonany manasa anareo ety amin'ny faritra Ambohijoky sy ny manodidina ho tonga amin'ny 4 marsa fa sao de mba io izy no antso farany ho anao satria arak'izay hoe efa tsy fantatra tsony ny ety fandehan'ny zavatra rehetrarehetra ty diakona de zay tokoa ny hoe araroty de mbola misy ny antsoantso faraparany tahaka an'izao fa azo lazainy hoe fa faraparana antso ane zao ary ny antsoantso atao eto amin'ity Madagasikara sy atao amin'izao ty moa de tena azo lazainy mihitsy ny hoe miantso an'izay mbola mety ho kokakokany koka farany zany ambassadeur any sao hoe antsony ianao any tokantrano any antsony ianao mipirapitraka any tongava amin'izao fankalazana sy famezombonatra ny Osoa zao amin'ny talata 4 volana marsa ho avy zao. Miarabantsika rehetra e manentana anao zao vao manentana anao zao vao maheno zao io izy mba ho tonga amin'ny 4 mars e Andriamanitra maro ny Osoa io mena voninahitra io faniry Ambodrapeto e zay zany le SMS any faniry zany zay. Salama tompoko manasa antsika rehetra izay mahatsapa fa tsara ny tsy mahay manota intsony ho avy amin'ny 4 marsa ho avy zao fa fety be an'ilay Andriamanitra marina mpanafaka amin'ny fahotana io tongava fa tsara ane zany Osoa zany avy aty Ambohimangarova no manentana e zay mahatsapa fa tsara no tsy manota de tongava mihitsy fa sady iza tokoa moa nilaza fa ratsy zany milaza fa ratsy ny afaka amin'ny fahotana de reo devoly tsy vanina reo ihany no miteny an'izany satria reo ny mpamono olona reo ny devoly de araka ny soratra masiny hoe ny devoly sisy de mpanotatra amin'ny voalohany sisy marina mihitsy ao aminy ao mpamono olona reo ihany natonga antsika olombelo tafasaraka tamin'ny dada Iavasy ao soary aza manay koa laingan'ny devoly tsony amin'ny hoe tsy maintsy manota zany fa laingana devoly nafafiny hatramin'izay zany fa ny fahamarinana de zay rehetra miaraka amin'ilay Andriamanitra tena marina de tena tsy manota intsony ary zao ny vanim-potoana nahatongava zao vanim-potoana nahatongavan'ny ambassadeur any Osoa zao no anapotena zany pozina ratsy rehetra nafafin'ny devoly hatramin'izay namonona ny olona zay ny diakona ary andrava sy anapotika an'ireo Andriamanitra tsy izy rehetra reo ihany koa de zay koa no nahatongavan'izany ambassadeur any Osoa Ziady Elias zany ary amerina ny fonindray ao amin'ny zanaka ny zanaka ao amindray melohan'lay ahatongavan'lay tena andro lehibe any dada Iavaly andro lehibe sady mahatsiravina indrindra satria tena ho andro mpandringanana mantsy zany de araroty any manao any tokantrano any fa ny mpanota zany anie na tiana na tsy tiana tsy maintsy ho ringana zany tsy maintsy ho aringana ny mpanota de ianao ve de anaiko ho ringana eo fa de andao vonjeny fanahy andao natona any Osoa miaraba ny ambassadeur any Osoa sy ny ankonany manasa ny olona rehetra zay tiby any Osoa ho avy amonjy ny fety be any Osoa amin'ny 4 marsa fa tena fety io sady lay nahary anao mihitsy no ho avy eo ka de anenina zay tsy ho tonga amin'io ilay Andriamanitra tena manafaka amin'ny fahotana ka tongava reto narindra avy aty Betavoangy no nandefan'izay SMS izay. Miaraba ny ambassadeur any Osoa sy ny ankonany ary ny mpanentana manasa ny olona izay ty any Osoa te ho afaka amin'ny fahotana ho tonga amin'ny 4 marsa fety be any Osoa faritra Nanisana sy ny manodidina vonjeo ny fanahy eny Ambodrapeto Antananarivo zay ho anareo amin'ny faritra Nanisana sy ny manodidina iny zany de tongava daholo izy ilay nandefan'izay SMS izay. Miaraba ny ambassadeur any Osoa Ziady Elias sy ny ankonany sy ny mpanentana sy ny mpiain'ny SFF fa miantso anareo zany mivoninahitra ny dada Iavasy Osoa sy miantso anareo zao izy any mivoninahitra ny dada Iavasy Osoa amin'ny 4 marsa ho avy zao ety Ambodrapeto Antananarivo ety amin'ny Fohibe ihany zaratsika zao izy mbola misy fotoana tahaka an'izao anomezam-boninahitra azy mianaka miditra amin'ny valo maraina amin'io avy aty Sabotsy Namena Fanjanao manasa anareo
dia arak'izay fampatsivana nataon'ny fanjazay a amin'ny valo maraina ny fidirana. Dia ampatsivana ihany koa ny larana telefona ho an'ny miaino amin'ny radio satria ho an'ny mijery fahita lavitra dia efa hitany misoratra eo foana zany larana telefona zany a mba ahafahanareo ihany koa mandefa ny SMS anareo zany ny 034 61 713 41 aleo averiko milamindamina kely 034 61 713 41 zay zany ny larana telefona ahafahanareo mametraka fanontaniana na mandefa ihany koa ny SMS anareo zany. Miaraby e tongava daholo amin'ny 4 mars fa tena fety hafa mihitsy io a tongava daholo mihitsy 4 mars ny rendez-vous atsika. Salama tompoko Abel avy aty Tsirabe ihany izay rehetra mitady any Osoa mitady famonjena tongava amin'ny 4 mars ho aby zao fa tena fanarotana hanajana azy ity e zay mihitsy e araroto mihitsy mafatsika manome voninahitra ny dada Iavasy Osoa dia marina trany moa fa SMS fa tsy antso mivantana no atao. Miantso ny olona rehetra mba ho tonga anatrika ny fety be any Osoa ny 4 mars eny Ambodrapeto fa tsara be ilay Andriamanitra manala amin'ny fahotana Iasina Tsirabe ihany koa ny mbola nandifan'izay SMS izay. Ny SMS manaraka indray miaraba ny ambasadora any Osoa sy Siriana miantso ny olona rehetra ho tonga amin'ny 4 mars fety be any Osoa tongava fa tsara be izany Andriamanitra manala amin'ny fahotana izany. Zany ny tena Andriamanitra tena tsara indrindra zany a. Zany mihitsy ny tokony hiazakazany tena andao hiazakazaka ho azy tsika tena miazakazara olona. Manentana ny olona tia be any Osoa rehetra tongava amin'ny 4-5 mars 2025 fa aza sakafo no andehananao fa ilay fonao tia any Osoa ka izay mihitsy zao no zavatra tadiaviny Osoa amin'ny olona am'izao tia anazy mihapina dia le fo tena hoe mitia anazy mihitsy mitia anazy mihitsy satria ratsy be anie zany hoe iorona amina hoe sakafo zany ny fonao e dia tadidio tsara ny tantaran'le nivokisana mofo teny atendrombohitra tamin'ny androny Osoa fa reo olo reo a dia fantatra Osoa mihitsy ny taom-pony tao hoe nareo izy dia mitady tsy noho ianareo nahita famantarana fa noho ianareo nivokisana mofo ka voky ka rehefa tonga amin'izay ary ny tena fampianarana azo lazaina hoe somary navezabesatra tamin'izay fotoana izay a dia inona ny zavatra nataon'izy ireo fa dia iza kosa izy mahaino an'izany fa dia lasa ary zareo nandao ny 12 lasa isan'ny tavela teo ary reo kosa moa dia mbola nanontaniany Osoa nareo kosa dia te hiala ozy izy fa namaly moa mpianatra hoe hoany amin'iza moa zay ianao ny manana ny tenin'ny fiainana mandrakizay ka izay le Osoa tompony fety amin'ny faha-efatra ny volana marsa ho avy zao izy ilay mpanala amin'ny fahotana ary ho anao izay maniry fiainana mandrakizay andao hiaraka aminy fa tena ao aminy ihany misy ny fiainana mandrakizay e. Ny tanina trany ianao tonga amin'ny fety be ny Osoa eo amin'ny 4 mars zany. Efa 12 andro sisa no isaina dia higadona io fotoana io. Miaraba ny rehetra manasa izay rehetra te hifaly sy fety miaraka amin'ny Osoa fa tena tsara be io ary tsy hanenina ianao fa tongava higoka fifaliana avy aty anala mahitsy tongava daholo mihitsy ny SMS atsika manaraka toy indray dia ozy izy hoe salama lalaina ho avy indray izay ozy izy aty Anosivarika hamonjy ny fety lazao ozy izy ambasador mba nisy radio aty aminay aty lalaina tongava maro e olona mety mahafantatra any amin'ny faritra iny ngamba zany fa dia zao tongava amin'ny 4 mars aloha tongava amin'ny 4 mars aloha fa io zao no manakaiky tokatranao koa zany misy ny radio internet misy ny télé internet dia afaka amin'iny koa anao manaraka raha ohatra tsy maheno radio local na télé local afaka manaraka ianao zany amin'ny radio internet sy ny télévision internet ny adresy moa dia efa mandeha eto matetika dia tsara ianao manaraka an'izay radio local internet zay. Salama ozy izy ny SMS manaraka ato ilaina ny mifanahanao no miantso anao mba avonjeo izy Osoa izany mpamonjy izany izy no mpanala amin'ny fahotana fifaliana mbola tsy fahitanao no tena mbola tsy fahitanao no tena tsara izy tonga lafatra tena zany mihitsy ny ao amin'ny Osoa tena fifaliana no vokatra zany hoe tsy manota intsony zany mantsy diapana.
ary zany mendrika anaovana fety mihitsy ny tahakany zany zavatra hafa raha moa anaovan'ny olona fety ve ifaliana maika fa zany hoe le andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana no indro ankehitriny tafaverina indray ny voninany tafaverina indray ny famonjena nataony zany hoe tena tonga indray zany le famonjena zany ny tena mila ifaliana sy anaovana fety mihitsy zany tena fifaliana lehibe mihitsy zany ny olona raha moa nahazo vady manasa olona izy dia mifaly ao ny sasany ohatra hoe mba nahazo zavatra izy ohatra hoe nahazo fiara izy na nahazo trano izy ohatra dia mifaly izy miaraka amin'ny olona fa ity indray le andriamanitra namonjy anao nanafaka anao tamin'ny fahotana ny tonga nahoana ianao ny tsy hifaly misy ny olona ohatra nigadra izy afaka tany ampontsy izy dia mba mamorona namany sy ny fianakaviana izy miara-mifaly aminazy hoe afaka ka izao mifanafana amin'ny fahotana ity no tonga tamin'ny alalan'ilay iraka nalefana hoe ty amintsika dia nyzandriny Aosoa ambassadeur-ny Aosoa Zedy Elia nahoana tokoa moa tsika ny tsy hifaly amin'izany tena tokony ary ny tsy mifaly amin'izany aza ny tena tsy mety diakona tsy mety tsireo rehefa tafaverina tao an-trano indray ny le zanakadala zay nandany fiainany tany amin'ny fanao ratsy rehetra tany dia nyteny mihitsy le dadany hoe zany hoe dada iayava moa zany mazava ho azy hoe tena mety mihitsy ozy izy mifaly sy miravoravo satria ty rahalanao ty io izy izy efa maty io fa velona indray rehefa very fa hita indray ka rehefa misy zany ny olona very fa hita indray na maty fa velona indray dia tena mety mihitsy ny fifaliana ary Aosoa tena faly be izy zay mahatonga azy ho avy eo koa amin'ny fotoana io satria tafaverina tamin'ny alalan'ilay zandriny ny famonjena fitoriana amin'ny fanafana amin'ny fahotana zay vitany zany hoe tena hoe tsy latsa-datsaka fotsiny rany fa tena zao ny vokany tsika zao ny vokany faly be mihitsy faly be dada iava dia miantso antsika rehetra izy amin'ny fotoana hoe tongavy ndao hiaraka ifaly hiaraka ifety aminazy ho any zay tia be an'izany Aosoa zany dia tongava daholo mihitsy fa tena zava-dehibe ny zao zavatra tonga amin'izao vaninandrontsika zao tena faran'izay tena goavana mihitsy ka ny andriamanitra tena marina dia Aosoa fa tandremy koa vao fitaka reny le mitory Aosoa hafa an'ireny le mampitandrina didy folo mampitandrina sabata rehefa tsy miaraka amin'ny ambassadeur-ny Aosoa Zedy Elia zany dia efa tsy izy zay tena tsy izy zay fa mpamitaka anao ihany koa zany Aosoa zany tsy mampitandrina didy folo zany didy folo zany nefa ndravan'ny dada iava zany tamin'ny alalan'ny nandravan'ny fisoronana vakio tsara mihitsy ny boky Isaia toko fahatelo toko fahenambempolo andin'ny fahatelo ao fa tena hoe dada iava mihitsy nandravany zany fisoronana zany nefa io fisoronana io anie diakona io no manala amin'ny fahotana raha le fanekena ho an'ny zanak'Israely ka le manala amin'ny fahotana mihitsy zany nefa nofoanany dia inona tsoa zany no hipetrahanao anatin'izany didy folo zany zany hoe nahitandrina ny eo reny zao ny ianao mpanota foana ianao hoe mpanota foana ianao nahitandrina ny eo satria tsy misy le fisoronana la fanafana amin'ny fahotana intsony eo zany hoe efa nidravany Leviticus toko fahenambefolo dia rehefa ravany Leviticus toko fahenambefolo sady efa tsy misy fanafana amin'ny fahotana intsony eo mirodana daholo zany ny lalàna rehetrarehetra tsy misy ohatra zany men'ny ambassadeur-ny Aosoa raha manorona trano anao zao dia asorona mifototra dia inona sisa no mijanona eo satria fototra mihitsy no esorona zany fototra le trano no esorona zany dika zay ny rava daholo zany izy rehetrarehetra fa tsisy tsony eo tsisy mijanona tsony eo zany satria mihitsy nefa nandravany iny voalohany ary rehefa tonga Aosoa dia nanamafy an'izany fandravanana iny zany fa ny tena lozany ery diakona dia zao ity mitsonatsonana ny Jesosy nitsofoka tao anatin'le nanolo an'le Leviticus toko fahenambefolo dia tena zany anie tena fahavetavetana mahatsiravina tena hoe tena loza manatambo mihitsy zany zavatra zany lalàna efa miteny fa tsy azo anampina iny tsy azo any esorana dia mitsonatsonana fotsiny mandeha nitsofoka tao dia tena hoe izy ony no nisolo an'le fisoronana tena mpiara-miasa amin'ny satana anie zany tena devolo manao an'izany zavatra zany fa dia lazaina aminao any tokantrano any fa zavatra tena fahavetavetana loza tany mihitsy zany hoe io le fanekena dia andeha hitsofoana fotsiny zao dia hitsofoana hoe izy indray zany lasa misolo an'le fisoronana fandika-ndalàna zay le natonga le Tesaloniana ny teny diakona izy mihitsy anie lazay n'iny Tesaloniana iny ary dia iseo le tena mpandika lalàna
io jesosy miaraka aminareo izany mpandika lalàna zany raha tsy fantatrao izay ho levon'ny aosoa tompo amin'ny fofinainy vavany ary hofoanany amin'ny fisehoan'ny fiaviany de zareo nefa rehefa toizany io teny io de ny fiaviny le iny le hino izy izy de zao araka ny fiasan'ny satana amin'ny hery sy ny famantarana ary fahagagana mandainga rehetra de jerevy tokoa ne zay rehetra mitory an'izany jesosy zany fahagagana io foana no voizina fahagagana amin'ny afisazy ery banderole ery tongava ty fa de hotahiny ianao ho afaka ny aretinao fahagagana de jereo fa tena voapirofo mihitsy matsisy anazy voapirofo fa ny tena fahagagana faratapony de zao ny fanafana amin'ny fahotana raha hitady fahagagana ihany de zany no tady avy zany fa zany tsy vitany jesosy zany tsy vitany zany de natonga azy ny teny foana aminareo hoe mibeba fa rehefa avy manota ianao manao tady rehefa avy manota ianao de mibebaka rehefa avy manota de mibebaka ka aza manaiky fitana intsony fa iny didifolo iny de rafitra efa niravan'Andriamanitra iny efa nisoloa ny fanekena vaovao Yahosoa le fanekena vaovao andao hiaraka amin'ny Yahosoa ilay toriny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia Elia ao amin'ny Yahosoa afaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony ary vao mainka ny tsy nitiavan'Andriamanitra iny ina moa izy teo le fisoroanana iny koa ny diakona jereo ny zanak'Israely na rarotiny hoe misy zany ny lalàna ny fisoronana iny de manota zareo de moramorainy fotsiny aveo efa io ny ondro zany hoe ny ondro fotsiny zany ohatrany hoe atao betsaka zany ny ondro eo tanàna de fa manota sika fa de fa ao ny ny ondro eo fa lehibe indray izy eo efa afaka vonoana atao fanana dada efa tsy ho tezitra ave tsy tokony tezitra tsy ho tezitra am'zany hoe ianao de ny anota de aveo rehefa avy manota ianao zany de efa eo ny ondro eo ratsy be mihitsy zany tena tsy mety mihitsy zany ka de raha be zany fa de tongava sainy tsika ny tokantrano any tongava saina andao hiaraka amin'ny Yahosoa am'izay fa Yahosoa ny tena mpamonjy andao fa kitsika indray ary ny SMS manaraka salama daholo hoe miaraba ny ambassadeur-ny Yahosoa zay dia Elias sy ny ankonany miaraba nareo amin'ny rahalahy amin'ny fanentanana sy ny mpiaino ny HCFF fa tongava daholo isika eto ambohidra peto sy ny manodidina amin'ny 4 mars fa aza miaino ny mpanaratsy fa reny ane fa tampina ny lalany fa ianao miaino tongava fa lasa maizina pototra amin'ny mazava eto ianao ny malagasy rehetra tsy adino fa tongava daholo ety ambodrapeto izay ty be any Yahosoa hiaraka hiara ifalo ny fanahy aza miaino an'izay mpanaratsy antsony fa tsy tsisy zavatra marina daholo milazain'ireny diakona raha misy ve zany zavatra ratsy zany atao amin'ny fanjakany Yahosoa de ho afaka amin'ny fahotana tahaka an'izao izay fa ny devoly moa tsy maintsy manao ny asany devoly tsy maintsy manao ny asany satria devoly tsy faly amin'ny ahavovontsy ny olona de ataony mihitsy ny anakanananao tsy hainy marina fa efa fanao ny devoly ny mpanohatra hatramin'izay jereo vane rehefa tonga tety Yahosoa de novonony de neveriny fa rehefa vita Yahosoa de vita treo ny amin'io fa de maty iny rehefa nitsangana tamin'ny maty indray Yahosoa vita ny famonjena de inona indray nataony andao moty lazaina karamainy reo miaramily reo hoe tsy nitsangana tamin'ny maty zany iny satria mantsy ny fitsanganany Yahosoa tamin'ny maty iny ny tena fahavitan'ny famonjena iny diakona satria araka ny ten'Andriamanitra hoe raha tsy nitsangana tamin'ny maty Yahosoa ozy izy de foana ny finoanareo ary mbola ao amin'ny fahotana reo ihany ianareo dikan'izay ny fitsanganany Yahosoa tamin'ny maty zany iny ny tena hoe fandraisena ny fahotana zany de mody lazainy hoe tsy nitsangana tamin'ny maty zany de naparitaka zany kanefa tsy voasakana mihitsy moa ny apôstôly fa de tsy nitsahatra nitory sy nanambara rehefa nitory indray ny apôstôly de novonony izy ireo indray maty indray ny apôstôly de maty indray koa zany fitorinan'le anarany Yahosoa fitorinan'ny famonjena sy ny fanafana amin'ny fahotana zany hoe tsy tia ny devoly mihitsy zany le hoe afaka ny olo anatin'ny fahotana rehefa maty indray ny apôstôly natsangany indray le Andriamanitra tsy izy iny de iny indray aveo nampiely tamin'ny olona fa tsisy an'izany fahotana afaka zany zany hoe mitovy amin'le nataony tany aloha ihany zany io le hoe tsy nitsangana tamin'ny maty zany izy de ny am'izao indray zany de hoe ny ataony tamin'ny ampiasana andreo Andriamanitra tsy izy ireo indray de hoe tsy misy an'izany fahotana afaka zany tsy maintsy mpanota foana ny olona zay langy andevoly zany zay de tena tenenay aminao mihitsy hoe langy andevoly zany fa tena misy ny afaka amin'ny fahotana ary misy ny olona tsy manota intsony ary le Andriamanitra marina de niteny hoe aza manota intsony ary maro sika ny vavolombelo zany atao amin'izao fanjakany Yahosoa zay misy ny ambassadeur-ny Yahosoa zao diakona misy 2 arivo zao ny olona
olona afaka amin'ny fahotana amin'izao fotoana zao zay nanaraka ny ambassadeur so zay dia iria tena izay mihitsiny ny SMS antsika manaraka ato indray bonjour avy aty Ananisana ihany tompoko Andriamanitra telo zay iray ve ilay Aosoa azafady tsy misy Andriamanitra hafa afa-tsy zanak'ilay tokan'Andriamanitra ne Aosoa tsy mba telo zay iray zany sady Andriamanitra tsy telo zay iray zany tsisy Andriamanitra tsy zany telo zay iray zany fa le Andriamanitra marina tsy mba telo zay iray le telo zay iray mantsy any diakona dia hoe tokan'Andriamanitra fa misy olona telo ao aminy ao zay zany le telo zay iray kanefa lay Andriamanitra ray dia efa niteny izy hoe Andriamanitra tsy mba olona na zanak'olombelona eo aloha zany dia efa tsy mahamarina an'le hoe telo zay iray na le trinité zany tsy marina mihitsy iny satria le Andriamanitra ray tsy mba olona na zanak'olombelona fa Aosoa kosa izy no efa tonga olombelona ary izy tena tonga olona tety mihitsy ary zanak'olona dikan'izany eo zany dia efa ilazana amintsika hoe tsy marina mihitsy n'le fampianarana hoe trinité ataon'ny mpitondra fivavahana iny sady le trinité koa ny dia mametraka n'Andriamanitra dada Iavasy Aosoa nitovy laharana ihany koa zany zay sy mampitovy laharana ny dada Iavasy Aosoa amin'ny fanahy masina ihany koa zay satria napetraka ao Andriamanitra anankiray mitovy laharana mantsy le hoe telo zay anankiray ireo dia vero amin'izany ihany koa fa Aosoa ane ka nirahany dada Iavany mpaniraka araka ny tenin'ny soratra masina raha mijery zao tsika eo amin'ny jaona 7:7 dia hoe izao ny fiainana mandrakizay izy dia mahafantatra anao izy Andriamanitra tokana sady marina sy Aosoa zay nirahinao ka Aosoa zany nirahan'ilay ray zany dia nefa ny soratra masina miteny hoe ny mpanompo tsy lehibe noho ny tompony naniraka noho ny maniraka azy dia ahoana moa zany no ampitovy any dada Iavasy Aosoa tsy mitovy mpaniraka sy nirahana tsy mitovy mihitsy ny ray nirahana ny ray mpaniraka ary ny mpaniraka dia lehibe noho izay irahana ary Aosoa ihany koa dia naniraka ny fanahy masina satria araka ny teny tamin'ny mpianatra hoe mijanona eto Jerosalema aloha ianareo sisy mandra-pandefa aminareo ny fanahy zay efa nokasainy indray omena anareo dia rehefa tonga izy dia naniraka ihany koa ny fanahy masina izy noho izany Aosoa dia lehibe noho ny fanahy masina ka tsy azo ampitoviana laharana mihitsy amin'ny Aosoa zany ny fanahy masina ary ny fanahy masina tsy Andriamanitra ivavahana ny fanahy masina satria hitantsika zany tamin'ny nataony tao amin'ny lanitra ny lanitra rehefa nivavaka ny tao amin'ny lanitra ny lanitra dada Iava mipetraka teo ambony seza fiandrianana mihazona n'ilay boky teo an-tanany ankavanana Aosoa nitsangana teo afovoan'ny seza fiandrianana hoy izy ny soratra masina nandray boky teo an-tany ankavanana ilay mipetraka teo ambony seza fiandrianana dia dada Iava lay jiro fitona ny fanahy masina dia teo anoloana ny seza fiandrianana ireo fa rehefa nivavaka amin'izay ny olona sy ny zava-mananaina sy ny anjely tao amin'ny lanitra ny lanitra tao fa tsy nisy nivavaka tamin'ny fanahy masina fa nazava be mihitsy ny antefan'ny vavaka araka ny teny eo amin'ny apokalipsy 5:7 ao azonao vakiana zany fa tao amin'ny dada Iavasy tamin'ny Aosoa no ny antefan'ny vavaka zay nataon'izy ireo fa tsy nisy vavaka nandeha nakany amin'ny fanahy masina ka zany resaka trinité zany zavatra tena fampianaran-diso be mihitsy zany tena fampianaran'ilay Andriamanitra mpampanota zany mpanota ny namoaka an'izany fampianarana zany mpitondra fivavahana mpanota ny namoaka an'izany ka aiza moa nisy fahamarinana ivoaka avy eo amin'ny mpanota dia ohatra izay koa ty rafitra monotéisme ty lay nampitovy laharana n'lay ray sy ny zanaka le Andriamanitra ray ihany no io ihany koa no zanaka zany no io ihany koa ny fanahy masina mitovitovy ihany mantsy le monotéisme sy ny trinitarisme samy fampianaran'ny mpanota daholo zany zay ne le vokatra le hoe mpanota dia lasa manaonao foana lasa manaonao foana ahoana moa no ametrahanao ny dada Iava lay Andriamanitra mpahary zay nahary ny zavatra rehetrarehetra hoe izy olona ary zao dada Iava tsy mety maty izy fa Aosoa no efa maty ka raha ohatra zany mametraka le fampianarana trinité zany na le monotéisme dia mametraka ny dada Iava hoe efa maty zany dada Iava nefa izy Andriamanitra tsy mety maty fa Aosoa rehefa tonga olona dia izy no maty ary izy avy eo le natsangana tamin'ny maty ka zay le hoe fampianarana mpanota reny ny mpanota ny nampianatra an'ireny fampianarana ireny
dia izay no mampanaonao foana ny olona io dia aza miaino an'izay mpanota any hitanareo fa tsy misy tokony hainona an'ireny intsony andao amin'izay anaraka n'ilay Andriamanitra tsy mampanota intsony Yahosoa rehefa tonga ny ilay fampianarana manafaka amin'ny fahotana sy tsy mampanota intsony fa tena mazava daholo ny zavatra rehetrarehetra tiakony ka dia izay ho anao ndao ankalaza ny Yahosoa tsika amin'ny fahaefatra ny volana marsa izao ho anao zay tia be ny Yahosoa ary ho anao zay nandefa ny SMS ihany koa moa dia antsonay mihitsy ianao tongava amin'io fotoana io tongava amin'io fotoana io raha tena tia be ny Yahosoa anao dia tongava miarahaba ny ambasadora ny Yahosoa zay dia sisy riana izay avy aty Tamatavy ho avy ary manasa ny manam-pofinaina rehetra koa mba ho avy ho afa ho an'ny pakatahaka avy aloha amin'izay ny fangalarana tahaka fa mitongava hamonjy ny 4 mars zay ho anareo afatra ho anareo mpangala tahaka zay ajanony amin'izay ho ala tahaka ny anarany aza moa diako nefa hoe mpangalatra ve mpangalatra zany hoe dia mbola dia anao ve mpangalatra dia mieritreritra ny hoe hiditra any amin'ny lanitra ny lanitra dia vakeo tsara le ina moa izy teo Korintiana voalohany toko fahenina manomboka amin'ny 9 fa isan'ny tany saina ao anatin'ny fahotanao ny fangalarana zany hoe nareo mpangala tahaka reo zany dia tsy andovan'ny fanjakan'Andriamanitra ny anareo iandry anareo zany ny fary mirehitra afo solofara dia ny SMS antsika manaraka toy indray faly miarahaba ny ambasadeur ny Yahosoa zay dia Elias ny ankonany miarahaba nareo amin'ny plateau tsy mitsahatra manasa antsika tongava amin'ny talata 4 mars eny Amborapeto amin'ny 7 ora ny fidirana ianao zay mandre ianao zay tia be ny Yahosoa fety be ny Yahosoa io tongava daholo hoe David avy aty anala mahitsy no mandefa ny SMS tongava daholo tongava amin'ny 4 mars io zany otsika rehetrarehetra any amin'ny faritra rehetrarehetra zay misy tsika any eny na hatrany ampitan-dranomasina dia tongava daholo miarahaba ny ambasadeur ny Yahosoa zay dia Elias sy ny ankonany iantso sy manasa ny olona rehetra ho tonga amin'ny 4 mars zao anome voninahitra ny Yahosoa mpanafaka amin'ny fahotany tongava daholo zay tia be ny Yahosoa Bertrand avy aty Ambodimita ihany izy zay zany no nandefa n'iny SMS iny miarahaba ny ambasadeur ny Yahosoa sy sirena ary ny ankonany manetana ny olombelona rehetra zay tia ny Yahosoa eto amin'ny faritra Ambohimanarina sy ny manodidina mba ho avy amin'ny 4 mars amin'ny fety be ny Yahosoa eny Ambohidrapeto izy Romina ihany Romina everiko fe Romain fa Romina zany le nandefa an'izay SMS izay misy anaran'olona tena mbola tsy mba fa enohenoko mihitsy diakona fa dia miarahaba ny ambasadeur ny Yahosoa sy ny ankonany ary ny mpanentana manasa ny faritra Ambohatra Anjomakely ho tonga amin'ny 4 mars Stéphanie no manasa anareo zany ho anareo amin'ny Ambohatra iny zany dia tongava daholo miarahaba ny ambasadeur ny Yahosoa zay dia sy ny ankonany ary anareo mirahalaam-panentana dia miarabanao ihany koa mahafinaritra be fa tena ho avy zay aty Nosy be Elville amonjy ny fety be 4 mars miantso ny olona rehetra indrindra ozy izy ny eto Nosy be Elville hamonjy an'io fety io fa tena ho avy eo Yahosoa Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana aza variana manompo an'ilay Andriamanitra mampitombo ny adalana intsony misaotra betsaka anareo evangelista sy diakona ozy izy zay dia ny avy any lavitra be avy any ary zany ho avy amin'ny fotoana io fa dia tongava daholo ihany koa tsika rehetrarehetra ny SMS antsika manaraka ihany miarahaba ny ambasadeur ny Yahosoa zay dia Elias ny ankonany sy ny mpanentana aza variana amin'ny Jesosy tsy mahafaka amin'ny fahotana fa andao ankalaza n'ilay manafaka fahotana amin'ny 4 mars tongava daholo hoe izay tia be ny Yahosoa dia manapa-hevitra amin'izay fa sao dia tarany ka anenina fa efa amin'ny 2026 sisa ny batisa 8 mars io aza variana fa tsara be ilay miantso anareo mahavita manala amin'ny fahotana izy tahaka anay izao aza diny fa fifaliana be no raisinao amin'io Ernestine avy aty maro biby any no manentana anao hoe dia vakitsika indray ny SMS manaraka miarahaba ny ambasadeur ny Yahosoa zay dia Elias sy ny ankonany ary ianareo mirahalahy manolotra ao amin'ny plateau miantso faraparany ny malagasy zay tia ny Yahosoa ho tonga amin'ny 4 mars fa ny aoriana mety tsy sintsony ka raha roty tongava daholo
Pascaline Talatamaty no manentana anareo. Ny aorinan'izao moa dia efa tsy fantatra intsony izy io diakona fa dia mbola misy aloha dia tonga avintsika ho tia be any Osoa rehetrarehetra. Allo ianareo aty sambaina sy ny manodidina ny manjakandriana rehetra izay tia be any Osoa tongava mamonjy fety be any Osoa 4 mars domona ihany no manasa anareo zay io anareo any amin'ny faritra sambaina rehetra iny tongava efa teo ihany fa mbola anentany ho any zay tena tia be any Osoa dia tongava vonjeo ilay fanahinao mitoreo mitady famonjena sy iverina amin'ilay mpamorona anao hoe 4 mars ilay fety niverenan'ny anarany Osoa sy niverenan'ny famonjena indray tongava daholo dia mba eno ilay fanahy mitoreo fa aza tia tena amin'ny nofo be io ianao teo avy any Andravoahangy ihany zay nandefa ny SMS izay io fanahy io tokoa any no mitoreo diakonare io fanahy io mihitsy no nidinany Osoa tety amonjy io fanahy io ary izay ihany koa no nahatongava ny ambassadeur any Osoa nidina tety amintsika tety amonjy io fanahy io fa tsy nofo fanahy no vonjena iaho Osoa ilay nandatsaka ny rany ilay tena hoe maty teo amin'ny azy fijaliana fa ny zandriny dia ny ambassadeur any Osoa zay dia Elia kosa dia mitoro ny asa mpamonjena vitany Osoa dia ny fanafana amin'ny fahotana zany dia tongava ndao hiaraka ifaly sy fety amin'ny fahefatry ny volana marsa ho avy zao indrindra ho an'ny olona tena teo vonjena diakona tena atsotsika mihitsy ho an'ny olona tena teo afaka amin'ny fahotana ho anao teo afa-pahotana ao tokantrano io satria raha tena mbola olombelona manana an'le fanahy maha-olona azy hany tsy maintsy miorakoraka mitady an'izany fanafana zany foana ny fanahy io raha mbola velona ny olona anankiray diakona dia anao zao tiany Osoa ihany koa dia antsona ihany koa anao dia tena tiany Osoa ary manam-pitiavana anazy tena entaniny ianao tongava ianao zany anatrika ny fety be 4 mars io zay afaka 5 andro sisa 5 andro sisa dia tonga zay fotoana zay fiderana sy fankalazana azy satria tafaverina ilay anarana mitondra famonjena tafaverina ilay anarana manafaka amin'ny fahotana ka tongava ianao hoe aza misalasala ntsony aza mijanona retranao ntsony fa tongava amin'ny voninahitra azy ary ankalaza io fety lehibe zay fety lehibe tena tsisy fety tahaka an'io zany tena fety famezam-boninahitra anazy io tena izay mihitsiny dia sady manohitra antsika ny famakinany SMS salama manasa ny faritra Itaosy sy ny manodidina mba ho avy hamonjy ny fety be any Osoa amin'ny 4 mars anome voninahitra averokely salama manasa ny faritra Itaosy sy ny manodidina sisy mba ho avy hamonjy ny fety be any Osoa amin'ny 4 mars omeo any Osoa ny voninahitra fa aza omena ny Jesosy anipy anao any amin'ny elo iny satria tsy mahafaka amin'ny fahotana any amin'ny elo anao atsipiny any zany aza manaiko atsipiny any zany zavatra famonjena efa hita aty ve dia tsy leo niazakazaka amin'izay amonjy ny fanahy anatona any Osoa miaraba tompoko manasa anareo rehetra tompoko amin'ny 4 mars io mba ho avy amin'ny 4 mars io zany dia tongava daholy amin'ny 4 mars ny rendez-vous antsika ety Ambodrapeto Itaosy tongava daholo mihitsy miaraba ny zandrany Osoa zay dia Elias sy ny ankonany sy ny mpanentana manasa ny olombelona rehetra izay mahatsapa fa tsara loatra Osoa anome voninahitra andao idera izy idera any Anjarasoa no manentana Fianaratsoa Anjarasoa zany mandefa ny SMS zay ozy izy avy any Fianaratsoa miaraba ny ambassadeur any Osoa Elias ny ankonany tonga indray ty ozy izy ny fety be tsy manam-paharoa ny 4 mars ho avy zao eny Ambodrapeto ilay Andriamanitra mpanafaka amin'ny fahotana no ankalazaina amin'io andro io dada Iavasy Osoa sady ho avy eo Osoa amin'io tongava maro lalaina avy aty faralaza ihany no nandefa n'izay SMS izay miaraba ny ambassadeur any Osoa sy ny ankonany nomena avy aty talatany volon'andry any no manentana tongava daholo isika rehetra te hamonjy ny fanahy amin'ny 4 mars fa ao ihany no misy ny fanalana anareo amin'ny fahotana tena izay mihitsy ato amin'ny Osoa ihany misy ny fanalana amin'ny fahotana ary nareo efa resy lahatra rehetra reny te ho afaka amin'ny fahotana rehetra dia soratiny anarana ao amin'ny batisa
andao daholo ry alasora sy ny manodidina ho avy anome voninahitra n'ilay andriamanitra tena mahafinaritra manafaka amin'ny fahotana io fa tonga dia tsy nisy toy moa ilay izy tsy hoe tapaka fa tena tsisy toyany mihitsy ilay izy zany fa mety mbola misy toyany ihany ngamaniny ohatra ny tapaka tenany be. Allo miaraba ny ambassadeur any Osoa Eliasy Siriana dia ianareo mirahalahy ihany koa dia miarabanao ihany koa manentana antsika rehetra tsy akanafaka mba ho avy amin'ny 4 mars fety be any Osoa io ilay andriamanitra ny teny hoe aza manota intsony aza manay kofitan Jesosy zany intsony fa tsy manafaka amin'ny fahotana iny re olona avy atesabotsy namena ihany le manentany tsy mahafaka amin'ny fahotana zany iny 2 arivo taona ihany zay no tompon'ny olona teo fa angany isy fahotana afaka zany tsy nisy afaka zany mihitsy mpitondra fivavahana azo lazainy hoe mpitondra fivavahana lehibe ao amin'izany mpivavaka manompo Jesosy zany eny reny le niakatra tamin'ny inona ty izy teo tamin'ny fandaharana mazavabe reny diakona fa reny aza tena nanamafy mihitsy hoe tsy misy an'izany olona tsy manota zany tsy misy olona lavorary zany ozy zareo ka hitanao amin'izany fa tsisy zavatra vitany iny Jesosy iny zany fa namitaka ny olona ny soloko fotsiny iny tena tongava amin'izay tsika sainy vaketsika indray ny SMS manaraka miaraba tompoko miantso ny olona rehetra izay mandre an'izao fanasana izao izy mba ho tonga amin'ny 4 mars ho avy zao hoe fahankalaza sy anome voninahitra ny Ahosoa isika dia ilay andriamanitra manafaka amin'ny fahotana fa izy ny tena mpamonjy zay ny tena mpamonjy Ahosoa no anarany. Ahitana trano zay anao na anaraka amin'izany tonga amin'ny fety be ny Ahosoa amin'ny 4 mars io aza mitaridritra ny trano antsony aza mijanonjanona antsony fa tongava ianao ame voninahitra n'ilay andriamanitra tena marina ilay andriamanitra manafaka amin'ny fahotana ary tsisy nahavitan'izany mihitsy afa-tsy izy rery ihany dia Ahosoa zany sy dada malala Iayava ireo ihany manaisitra amin'ny fahotana fa ny ankoatran'ireo tsy izy ary namitaka anao fotsiny izy ny tany fitaka fotsiny anao zany any ivelany ihany fa tongava dia amin'ny Ahosoa amin'ny 4 volana marsa ho avy zao ny fety be fankalazana zany fiverenany ny anaran'andriamanitra manafaka amin'ny fahotana zany ka entany ianao naiza misy anao naiza misy anao tongava ianao ety amin'ny Foibe ety amin'ny Bodrapeto ny fotoanantsika amin'ny 4 mars io. Ny SMS antsika manaraka to Maria avy any Anansana moa no nandefa azy ity Jesosy ve ozy izy no Ahosoa raha ny tena marina azafady tena tsy Jesosy ihany mihitsy ny Ahosoa ary tsy azo ampitoviana amin'ny Jesosy mihitsy zany Ahosoa zany fa Ahosoa ilay tena andriamanitra marina mpanafaka amin'ny fahotana ary ny teny an'ilay teny hoe aza manota intsony ary zay rehetra miaraka amin'ny Ahosoa tena lasa tsy tia manao ratsy intsony fa zany Jesosy zany tsy nisy famonjena vitan'izany ary tsy nisy fahotana afaka zany ary tsy nidina tetỳ akory ary iny tsy iny zany no nifantsika teo amin'ny azo fijaliana ary tsy nandatsaka ny rany zany iny fa pisy loko fotsiny iny zay natonga ny olona tsy nisy afaka tamin'ny fahotana nataon'iny Jesosy iny indray aza dia nampanota olona satria asainy manota ny olona dia avy eo asainy mibebaka indray rehefa avy eo dia manota dia mibebaka dia manota dia mibebaka dia manota dia mibebaka dia ohatran'izay foana dikan'izay tsy iny le mpamonjy fa le tena mpamonjy Ahosoa zay tsy azo ampitoviana amin'iny dia rehefa nibebaka ny olona anankiray dia hoy izy hoe aza manota intsony ary zay le tena andriamanitra marina dia tsy azo ampitoviana amin'ilay mpisandoka sy tsy mahafaka amin'ny fahotana ary mpampanota olona iny mihitsy zany lay tena mpanafaka amin'ny fahotana ary tsy manota intsony zay rehetra miaraka aminy samy hafa mpisandoka zany Jesosy zany fa tsy azo ampitoviana amin'ny Ahosoa mpisandoka iny nosandohany fotsiny ny tenin'ny Ahosoa fa tsy izy zany iny ary fantatra tamin'ny zavatra nataony moa no mahatsizy azy dia io tsy nahafahan'ny olona tamin'ny fahotana io dia jereo koa aza mbola loza nataony hoe lasako izy nitsofoka tary anatina fisoronana tary diakona zay tena fandika an-dalàna ary fahavetavetana mahatsiravina ahoana moa ny tsofotsofohanao anatin'ny fisoronana any hoe satria efa ndravan-dada Iava zany ny fisoronana satria alany iny fisoronana iny dia lasa Jesosy no nitsofoka atao nefa ny lalàna miteny hoe tsy azo anasiana tsy azo anasorana Deutéronome 4 andininy faharoa no miteny izany jereo many zany mbola fandika an-dalàna nataony iny dia ahoana moa no ampitoviana iny amin'ny Ahosoa vao maika nanamafy ny asa nataon'ny dadany
lay nandravan'le didy folo sy lalàna mose tamin'ny alalan'ny rehefa rava mantsy ny fisoroana dia rava koa ny didy folo ny dikan'izay satria nyfototra le fisoroana dia jereo fa no amafisiny Aosoa zany fandravana zany teo amin'ny azo fijaliana araka ny Efesianina toko faharoa andininy fa 10 tao amin'ny nofony nandravan'ny fandrafiana dia le lalàna nisy didina tao tandremana le lalàna ny jiosy lay sefer Torah ny jiosy lay Torah ny jiosy ndravany Aosoa teo amin'ny azo fijaliana zany ary ny dadany mihitsy nefa nandrava azo mialoha voalohany dia dada Yahava zany tsy tia n'Andriamanitra tsony hoe indrafitra indrafitra didy folo iny tsy mba tia izany tsony mihitsy iny satria ny olona ny lasa natao ohatrany hoe rehefa manota zany dia lasa nataondray lasa tsy misy hafa amin'ny ataon'ny mpanaradian'i Jesosy amin'izao fotoana izao koa ny nataon'ny zanak'Israely manota dia manao fanatitra manota dia manao fanatitra manota dia leo dada Yahava tofoka dada Yahava ny farany izy mihitsy any no teny hoe tofoka ao izy tofoka tena tofoka tanteraka mihitsy ao izy ary ny zava-nisy ihany koa amaranantsika azy diakona fa nareo le mpisorona manao an'io ihany koa azy andao misy andiny tsoratra masina ray omeko anao ty ato amin'ny Osea toko 4:5 dia zao koa nataon'ireo mpisorona reo Osea toko 4:5 ny fanatitra noho ny ota zay aterin'ny oloko izy dia haniny ary satriny ihany no diso ireny tanao amin'izany na le mpisorona ihany koa aza zany vao mainka satriny aza ho diso foana ny zanak'Israely mba hanatitra le ondry mba hisy hohaniny tanareo amin'izany fa ahoana moa nitiavany dada Yahava iny zavatra intsony amin'izany dia ozy izy moa izy eo amin'ny andininy fa sy hoe ary ho sahala ihany ozy izy ny anjony olona sy ny mpisorona sa moa ataony dada Yahava fay daholo zany eo dia izay ndray aloha namarana ny fotoanantsika teto indray tamin'ity atoandro ity dia ametrahana ny mandra-piresaka ho amin'ny manaraka indray fa dia manao velomantsika rehetra atao tokantrano ato manao velomana ihany koa diakona dia manao velomanao evanjelista manao velomantsika rehetrarehetra ny tokantrano any veloma dolo to Ny voninahitro tsy homeko ny hafa Quatre mars, fête bien Yaoshua. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famojena Yahava torina ambasadorina Yaoshua Zady Elia Yaoshua no derana jalova mamiala ny tsinjaka gaza mihafa faro famidera ny Yaoshua dia tena fifaliana ny tena goavambe no sady tena mahafaly ny voninahitro tsy homeko ny hafa Quatre mars, fête bien Yaoshua. tonga ny fotoana ankalazantsika ny verena amin'ny anarana mitondra famojena Yahava sy Yaoshua. izay torina ambasadorina Yaoshua Zady Elia Yaoshua no derana jalova mamiala ny tsinjaka gaza mihafa faro famidera ny Yaoshua dia tena fifaliana ny tena goavambe no sady tena mahafaly dia ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony
izay no afantaranao any Aochoa ilay tena maro ka tsisy nilaza izany afa-tsy Aochoa izay nitoriana ambasadorina Aochoa Ziadia Elia Ireriany. Ny faefatra ny volana maro zao avy zao ary tena fety be manidiketrika ety amin'ny fohy be mifanjakany Aochoa Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara. Ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yaya Bas, Aochoa. Kutungava taola raha iara-pety amin'ny faefatra ny volana Martsa ho avy zao azadino Fitiavako anao masaka tompoko masaripero ay mihitsy raha ny anaranao raha fity halono resahina Aochoa efa number 1 tsisy asolo anazy Aochoa tsy misy masolo tsy misy asa kosaina ireo vavan'olo saosanao efa iraye ira lalana mandraky izay ifampitantana eo amiraye ny fahotana efa kila sy mary efa iainako ny atsaranao masaropiaro ay ny anaranao lay panjakany jiosy na mafiniady izao matoke ny fitiavako miandry anao arovo mafy afazandrinao fitiavako anao masaka tompoko masaripero ay mihitsy raha ny anaranao raha fity halono resahina Aochoa efa number 1 tsisy asolo anazy fitiavako anao masaka tompoko masaripero ay mihitsy raha ny anaranao raha fity halono resahina Aochoa efa number 1 tsisy asolo anazy
soedoa izy nohiraky tondra teny tondrany teny fampianarana mamatry lay anarana anarany sanaka araka lalana ka iaho soamy mpamonjy araka lalana ka iaho soamy mpamonjy ambasadorany aho soa samy soedoa izy nohiraky tondra teny tondrany teny fampianarana mamatry lay anarana anarany sanaka araka lalana ka iaho soany mpamonjy araka lalana ka iaho soany mpamonjy awatsika fale rehefa tonga mikaty maso eny eo asoa ankalazana ny anarany ile ano manandazany verena ny anarany zay miafina tamitsika kanao anatsika ty fale awatsika fale rehefa tonga mikaty maso eny eo asoa ankalazana ny anarany ile ano manandazany verena ny anarany zay miafina tamitsika kanao anatsika ty fale arino volasa ireo mpaminany PTB avy ao Israely va ivoany lalana manambarany anarany azahoana famonjena ho any zay mindrehetra azahoana famonjena ho any zay mindrehetra inosy arino volaza ireo mpaminany PTB avy ao Israely va ivoany lalana manambarany anarany azahoana famonjena ho any zay mindrehetra azahoana famonjena ho any zay mindrehetra awatsika fale rehefa tonga mikaty maso eny eo asoa ankalazana ny anarany io le andro manandazany verena ny anarany zay miafina tamitsika kanao anatsika ty fale awatsika fale rehefa tonga mikaty maso eny eo asoa ankalazana ny anarany io le andro manandazany verena ny anarany zay miafina tamitsika kanao anatsika ty fale eo are ue wane wasua ue wane wasua ue nawanula sanwe itiau nawanula sanwe itiau naula tinatsuna tamni anarany nefa nataony fanatitra sipsuruna nefa nataony fanatitra sipsuruna nawanula sanwe itiau nawanula sanwe itiau naula tinatsuna tamni anarany nefa nataony fanatitra sipsuruna nefa nataony fanatitra sipsuruna awatsika fale rehefa tonga mikaty maso eny eo asoa ankalazana ny anarany io le andro manandazany verena ny anarany zay miafina tamitsika kanao anatsika ty fale awatsika fale rehefa tonga mikaty maso eny eo asoa ankalazana ny anarany io le andro manandazany verena ny anarany zay miafina tamitsika kanao anatsika ty fale
naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy Yaba ya Ochoa TV. Raha amin'ny teny frantsay Yaba ya Ochoa TV français. Raha amin'ny teny sinoa Yaba ya Ochoa TV Chinese. Ari raha amin'ny teny malagasy Yaba ya Ochoa TV malagasy. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoa ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Zezeda ahitana uma mirapira
eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana hoantsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany osoa dia ireto ary ny lahara telefôna izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany osoa Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Ifatugizao
ena fatsambarana nialamaina vokoreo favareo satria zao ato aminao ena tarapina saotranao indrindrao ony fety avanao yavosoamanana izaniza yazanaza titimisy toana arovy mafiao akaikinao ayavatsa matsianitsoniva ena fatsambarana iaramaina vokora favareo satria zao ato aminao ena tarapina arovy mafiao akaikinao ayavatsa matsianitsoniva ena fatsambarana ianamana vokora favareo satria zao ato aminao ena tarapina Sai, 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 no fio bem na vazia.
sitrakiniray ankalazana azy anio de hoe nikiny vonina nisika rehetra izay voadio aza malaina kamokamo fa mitsangana de nizao ezao feno fiderana trany eo ambavanao fizay no sitrakiniray ankalazana azy anio de hoe nikiny vonina nisika rehetra izay voadio ery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manapaharo tsy manapaharo tsy manapaharo iava Yaoshua TV ery fitiavana fahamasinana ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmars, fety be any Yaoshua. Tonga ny fotoana ankalazantsika niverena amin'ny anarana mitondra famojena Yayava sy Yaoshua. izay torina ambasadorina Yaoshua Zady aha Elia Yaoshua no deraina tsalo fe mamiala ny tsinjaka kaza miafa faro famidela ny Yaoshua de tena fifaliana ny tena goavambe no sady tena mahafaly de ho avy eo mihitsy Yaoshua ilay niteny taminao hoe aza manota intsony aza manota intsony izay no afantaranao any Yaoshua ilay tena maro ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yaoshua izay nitoriana ambasadorina Yaoshua Zady Elia Ireriany ny faefatra volana marsa ho avy zao ary tena fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be mifanjakana Yaoshua Ambohidrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yayava sy Yaoshua. Kutungava taola raha iara fety amin'ny faefatra ny volana martsa ho avy zao azadino
wasoa velonaina tafahoane samno tahiny andrena finaritra arabaine arabaine arabaina fatratra amin'ny fetiny katimarsa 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 fetiny awasoasandriamanitra ray demfaly faly miaraka amintoy zay katimarsa katimarsa fifaly ambetsy misotry zany ampotra teo lay anarana teny anarana marina originaly katimarsa katimarsa fetiny awasoasandriamanitra ray demfaly faly miaraka amintoy zay katimarsa katimarsa fifaly ambetsy misotry zany ampotra teo lay anarana teny anarana marina originaly fampotra teo lay anarana teny anarana marina originaly naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy yaba ya Ochoa TV, raha amin'ny teny frantsay yaba ya Ochoa TV français, raha amin'ny teny sinoa yaba ya Ochoa TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy yaba ya Ochoa TV malagasy. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet
www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. koarao ny fampianarany aosoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. fety malaza eratany fa misy ray zay tena mipakany an-danitrany taty ray zay mbola maro tsy malaly fety malaza fanontevolony mankaly ilay 4 marse fety mafinaritra ny fety ny 4 marse fety tena tsiaritra nanaranao eo sa na feninatry zay na mpafatarinao ay tafaverinà indray ilay 4 marse fety mafinaritra ny fety ny 4 marse fety tena tsiaritra. Tsavelanay fa ankalazaina isa taony fety lehibe sady eo ny rehetra ny tafaony ny anaranao sy nafenina nefa fantatra ka amizao ny devolona nafina de taofay ilay 4 marse fety mafinaritra ny fety ny 4 marse fety tena tsiaritra ny anaranao eo sa na feninatry zay na mpafatarinao ay tafaverinà indray ilay 4 marse fety mafinaritra ny fety ny 4 marse fety tena tsiaritra. 4 marsa daty ankalazana niverena ny anaramasiny zanak'Andriamanitra Yahoshua we ny anaranao Yahoshua no tena ankalazainy fanarana mavonjy sady tsy ajovainy yanao Yahoshua no mena voninahitra fetinao no ankalazaina ny 4 marse ilay 4 marse fety mafinaritra ny fety ny 4 marse fety tena tsiaritra ny anaranao Yahoshua na feninatry zay na mpafatarinao ay tafaverinà indray ilay 4 marse fety mafinaritra ny fety ny 4 marse fety tena tsiaritra.
Yaosoa TV, ery fitiavana fahamasinana. Famonjena ho an'ny fanahinao fanahinao. Ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana Eosoa dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeur-ny Eosoa Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.